Alléluia. Raha sitrakao dia mba avereno arahabaina indray ny akaikinao, teneno izy hoe mandresy ny impossible ianao hoe. Amen. Amen. Afaka miteha-tanana mafy ve izay mpandresy rehetra amin'ity toerana ity? Ampiorakoraka be raha sitrakao izany amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Haleloia. Isaoran'Andriamanitra ny fahatontosan'ity fotoana tapany hariva ity sahady satria eto Jesosy hampandresy anao. Efa nandresy ianao tamin'ny maraina, handray ny anjaranao hariva indray ianao androany. Asaiko ianao hitsangana sahady anatin'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Iny amin'ny fitsangananao iny aho tsy adinoko misaotra an'Andriamanitra satria tanteraka ity fotoana androany ity noho ny amin'ny fahasoavany irery ihany. Isaorana anatin'izay ny ray aman-drenintsika ara-panahy, Papa David sy Mama Zora izay mitondra anasy anao anatin'ny zava-baovao foana foana. Ndao mba hiteha-tanana antsika ho an'i Jesosy ho an'izy ireny amin'ny anaran'i Jesosy. Miarahaba ny mpivady vao rehetra, mankasitraka antsika tsirairay avy. N'iza n'iza ianao tonga eto, za aminao hoe mandresy ny impossible e! Alléluia! Alléluia! Isaorako an'Andriamanitra ihany koa ny fahafahako izay mijoro eto androany an. Raha amin'ny maha olombelona anah mety tsy tafajoro teto za androany, fa noho ny amin'i Jesosy dia mijoro eto aho satria mandresy ny impossible. Amen! Tsy haiko anao fa za resy lahatra hoe mandresy kaiky za io. Manomboha sandrato amin'ny lanitra ary ny tananao raha sitrakao indrindra. Manomboha ianao mivavaka misaotra Azy. Misaotra Azy ny amin'ny fandresenao sahady. Isaory Azy ny zavatra rehetra. Isaory Azy ny fahavitan'ny fotoana tapany hariva. Tiako ianao hifantoka tsara anatin'ny fisaorana an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao satria hanao zavatra hafa indray Izy androany amin'ity toerana ity. Hanao zavatra hafa indray Andriamanitra amin'ity toerana ity androany. Tiako ianao hanokatra ny vavanao sahady. Misaotra Azy. Isaory Azy sahady ny situation rehetra. Isaory Azy sahady ny fandresena rehetra. Isaory Azy sahady ny fanatrehany amin'ity toerana ity. Isaory Azy izay mombamomba anao rehetra eto isaorana an'Andriamanitra androany. Mankasitraka Jesosy amin'ny fidiananao anay indray amin'ity seminera ity. Misaotra ny amin'ny fitantananao. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra. Misaotra ny amin'ny mombamomba anao rehetra satria tsara Ianao, masina Ianao. Be fitiavana Ianao Jesosy. Mankasitraka Anao zay. Mankasitraka Anao zay Jesosy satria lehibe ny fitiavanao. Lehibe ny fahamasinanao. Lehibe ny fahamarinanao. Mpanjaka ny mpanjaka Ianao, Tompon'ny tompo Ianao. Rain'ny mandrakizay Ianao, Andrian'ny fiadanana. Mankasitraka Jesosy. Rehefa misaina ny hatsaranao, ny fahatokianao isan'andro, fantatro fa tsy hoe mendrika aho, nandray fitiavana. Toy ny anao, nefa mankasitraka anao noho ny fahasoavanao sy ny nanoloranao ny ainao. Tonga ao ilay fiderana. Tsika rehetra milaza hoe misaotra, misaotra. Misaotra. Misaotra Jesosy. Misaotra. Misaotra fa lehibe ny lehibe ny fitondranao. Lehibe ny fitiavanao. Tsika rehetra hiravona misaotra Jesosy. Misaotra. Misaotra. Tompo ô. Iza moa aho hira ho anao. Hira fiderana anao. Hira fiderana anao. Ny ranao no mitondra fiovana. Manao lalana. Manao. Fiderana. Tsy afaka hira-mba ho anao raha tsy noho ny asanao teo Kalvary. Zany no antony hiderako anio. Misaotra. Misaotra Jesosy. Misaotra. Mankalaza anao zay. Lehibe. Ny fahasoavanao. Fitiavanao. Ny fitiavanao. Misaotra, misaotra. Misaotra. Mankasitraka Tompo. Misaotra Tompo. Tika mba milaza hatrany misaotra, misaotra amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra. Ilaza hoe misaotra Jesosy. Misaotra. Misaotra Jesosy. Misaotra. Tsy manana teny afa-tsy hoe misaotra anao zay androany ny amin'ny fahalehibiazanao, ny amin'ny fitiavanao. Tika anao resy lahatra hatrany ilaza hoe misaotra Jesosy. Mankasitraka Jesosy, mankasitraka Jesosy a. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra. Tompo. Mankasitraka Tompo. Amen, halleluja. Misandratra eto ianao androany. Aoka hisandratra eto ny anaranao. Samy mivavaka misaotra an'Andriamanitra androany. Aoka anao hanana zavatra isaorana an'Andriamanitra amin'ity tapany hariva ty androany. Samy teny androany hoe misaotra Jesosy. Samy laza fisaorana an'Andriamanitra androany. Le Andriamanitsika le mihetsika anatin'ny fisaorana, le Andriamanitra mamaly vavaka anatin'ny fisaorana. Misaotra, mankasitraka Jesosy. Misaotra ny amin'ny zava-drehetra Jesosy. Halleluja. Misandrata Tompo. Himela, himela, okaka onekeru. Himela, haleluya, himela Ezemo. Himela Baba. Himela. Himela Jesu. Himela. Himela Father. Okaka. Oreba sheke toro. Onekeru. Himela. Himela. Oh. Himela. Sandrata Tompo. Ezemo. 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 Ezemo mpanjaka ianao. Ezemo. Tompo ny Tompo andriny fiadanana antsika ilaza foana hoe Ezemo. Ezemo. Misandraty ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka. Samy milaza foana hoe Ezemo. Ezemo. Misandrata Jesosy. Misandrata Tompo. Ianao ilay miasa anatin'ny fisaorana no antsoina eto androany. Ny fanatrehanao izay afaka mihetsika anatin'ny fisaorana anao. Zay no antony asahinay misaotra anao androany. Te hankalaza anao zay satria fantatray fa eto ny fanatrehanao. Ndretsy zay mitady anao androany. Maniry anao ny fonay, ny sainay, ny fananay, ny mombamomba anay rehetra. Aoka hiseho eto ny herinao androany. Mila anao zay Jesosy. Mila anao sy ny fanatrehanao. Mila anao sy ny hosotrao zay. Miandrandra ny fanatrehanao zay tsirairay avy. Miandrandra ny kasikao zay tsirairay avy. Aoka hisandratra eto ianao androany Jesosy. Aoka hanenika eto ny fanatrehanao androany Jesosy. Alléluia. Misandrata Tompo. Tia Tompo mitady anao. Zay maniry anao zay tsirairay avy. Miandrandra anao zay androany. hisandratra eto ny voninahitrao. Aoka hisandratra eto ny fahalebiazanao. Ao no tena fiainana, ao no tena misy fiadanana. Aminay loatra ny toetra amin'izany fanatrehanao izany androany. Amen. Mamiko loatra, tsy mandeha ny anilanao, Tompo, satriko vao hitoetra eo akaikinao, Tompo. Tsara e, kanto ny fanatrehanao. Ankafizinay ny fanatrehanao amin'ity toerana ity androany. Tiako e, mamiko ny fanatrehanao. Fialofako ambany elatrao, tsisy arombaka Tsy arombaka eo, tsisy marombaka an-tanana. Eny sambatra hoe teny asambatrako tininao. Tsara loatra ny fanatrehanao, Jesosy. Mampahery ahy ny fiadanana. Mamiko loatra, Jesosy. Tsy maty Anilanao no mahatsara anay, Jesosy. Tsara loatra ny mialoka eo amin'ny fanatrehanao. Hitoetra akaikinao, Tompo. Tsara loatra ianao, Jesosy. Amen. Oh, Jesosy. Amen. Kanto fanatrehanao. Sandratra, Jesosy. Tiako Kanto loatra ianao, Jesosy. Eo amin'ny fanatrehanao. Haleloia. Tsara loatra ny fanatrehanao, Jesosy. Tsara loatra ny mialoka amin'ny fanatrehanao, Jesosy. Mamy loatra zany hoe miaina amin'ny fanatrehanao zany. Sandrata, Tompo. Tsara kanto ny fanatrehanao, resandarabobosy. Tiako e, mamiko ny fanatrehanao. Misandrata Jesosy, misandrata ny amin'ny fanatrehanao. Tsara loatra izany hoe mialoka amin'ny fanatrehanao izany. Tsara loatra izany hoe mitondra fiainana eo amin'ny fanatrehanao izany. Tsara loatra izany hoe mitondra ny mombamomba anay rehetra amin'ny fanatrehanao izany. Tsara loatra ianao Jesosy. Mankasitraka anao izay. Raiso ny toeranao androany Fanahy Masina. Raiso ny toeranao androany Fanahy Masina. Raiso ny toeranao androany. Ianao le ato afo am-ponay tsirairay avy. Ianao le hery ahafahanay mbola miantso anao amin'ity toerana ity androany. Misandrahatra Jesosy. Alléluia. Ianao le afo ato am-po. Ianao lay hery ato anatiko. Ianao ilay manampy ahy, Fanahy Masina ô, tiako Ianao. Ndao averintsika foana hoe Ianao ilay afo ato am-po, tsika rehetra. Ianao ilay afo ato am-po. Ianao ilay hery ato anatiko, amen. Ianao ilay hery ato anatiko. Ianao ilay manampy ahy, Fanahy Masina ô, tia. Afaka mananatra ny tananao ve ianao androany hilaza hoe Fanahy Masina? Raha sitrakao dia sandrato amin'ny lanitra ny tananao. Ndao hiantsoantso hoe Fanahy Masina ô, deraiko Ianao, ankalazaiko Ianao, omeko voninahitra Ianao amin'ity toerana ity androany. Teneno amin'ny Fanahy Masina raha hidera Azy ianao hoe, Midera Anao izay Fanahy Masina, mankalaza Anao izay Fanahy Masina ô. Raiso ny toeranao, raiso ny toeranao, raiso ny toeranao Fanahy Masina. Mbola afaka mihira ve ianao hilaza hatrany hoe Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, Deraiko Ianao, deraiko Ianao, mankalaza Anao Zay, misaoka Anao Zay, Fanahy Masina ô, misaoka Anao Zay. Raiso ny toerana, raiso ny toerana, Fanahy Masina. Anjakao tanteraka ny fonay tsirairay avy androany. Anjakao ny fonay. Atao vavaka izany tononkira izany amin'izao fotoana izao. Vohay amin'ny Fanahy Masina ny varavaran'ny fonao. Teneno izy androany hoe raiso ny toeranao Fanahy Masina. Aza avela hikomy amin'ny vavanao androany. Miresaha amin'ny Fanahy Masina ianao. Miresaha amin'ny Fanahy Masina ianao. Teneno izy, teneno izy. Raiso ny toeranao androany Fanahy Masina. Raiso ny toeranao androany Fanahy Masina. Tsy mahefa n'inon'inona izay reto Fanahy Masina raha mihataka aminao. Mila Anao izahay hiaraka aminay. Mila Anao izahay hitarika anay. Atao averintsika moramora foana hoe Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, deraiko Anao, deraiko Anao. Fanahy Masina ô, raiso ny toerana. Teneno foana hoe raiso ny toeranao. Raiso ny toerana. Raiso ny toeranao. Raiso ny toerana. Mendrika teha-tanana io Fanahy Masina io androany. Mendrika horakoraka io Fanahy Masina io androany. Ilay Fanahy Masina mampatanjaka anasy ianao. Ilay Fanahy Masina mampahery anasy ianao. Ilay Fanahy Masina mampandresy anasy ianao. Izay ny Fanahy Masina antsointsika eto androany. Matoky anao izay Fanahy Masina. Matoky anao amin'ny lafiny rehetra izay Fanahy Masina. Ianao ilay Tompo ny Tompo. Tiako ianao tsy hiala anatin'ny fanatrehan'Andriamanitra androany. Tiako ianao hifantoka anatin'izany fanatrehan'Andriamanitra izany androany. Eto Izy. Eto Izy. Eto Izy ilay antsontsointsika amin'izao fotoana izao. Eto Izy mahita anà sy ianao. Eto Izy mahita anà sy ianao androany. Sandrata Jesosy, Sandrata Jesosy, Adonai, Elohim, Mpanjakan'ny mpanjaka, Tompon'ny tompo Ianao, Aleloia. Misandrata Tompo. Adonai. Adonai. Tiako averinao foana hatrany hoe Adonai. Aza reraka ianao androany miankohoka. Aza reraka ianao miantsoantso hoe Adonai. Tiako averimberinao foana hoe Adonai. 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 Du lever du soleil jusqu'à son coucher. Que ton nom soit sanctifié. C'est Adonai. Adonai. Du lever soleil jusqu'à son coucher. Jusqu'à son coucher. Que ton nom soit Que ton nom soit sanctifié. C'est Adonai. Adonai. Du lever Du lever du soleil jusqu'à son coucher. jusqu'à son coucher. Alléluia. Que ton nom soit sanctifié. C'est Adonai. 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 Tsika rehetra milaza hoe Adonai. Misandrata. Adonai. Adonai. Aoka isika anarana masina androany. Aoka isika Tompo. Sandrata Jesosy. Manomboka amin'ny fiposahan'ny masoandro eny hatramin'ny fodiny dia ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka, ianao ilay Adonai, ianao ilay derainay, ianao ilay omenay voninahitra. Misandrata Jesosy. Sandrata Tompo. Mendrika tehatanana i Jesosy tsika eo androany. Mendrika horakoraka i Jesosy tsika eo androany. Haleloia! Alléluia. Haleloia! Alléluia. Anontaniana akaikinao, androso ianao sa hiemotra hoe? Androso anao sa hiemotra? Karaha tsy mamaly izy eo. Tsisy miemotra zany aketo hoe. Ndao mba handihy ho an'i Jesosy tsika. Naresy lahatra anahy be le resaky Dadaiva za manaraka en direct hoe anatin'ny ady ianao mila midera fa anatin'ny fandresena ianao mila miankohoka. Ndao hiary hideran'Andriamanitra tsika. Amen. Ataovy azo antoka fa misy dinitra anao mitete mideran'Andriamanitra eto androany. Amen. Teneno ny akaikinao, aza mijery anahy anao hoe fa naisy Jesosy hoe ty afera ty androany. Haleloia. Haleloia. Ya. Aiza ny dinao mandiza ho an'i Jesosy. Hey. Ha, hey. Roso hatrany ny diantsika, mahereza amin'ny asa vita. Hey! Tsy ho foana ny fanantenana, tsy maintsy ho tonga ny tany Kanana. Miaraka! Mandroso hatrany ny diantsika, mahereza amin'ny asa vita. Tsy ho foana ny fanantenana e, tsy maintsy tonga. Miaraka antsika rehetra mianavaratra. Mandroso, mandroso, tsy misy mihemotra e. Mandroso, inona ny mandroso, mandroso, fanompoana antsika aza avela any antsika. Mandroso, mandroso, tsy misy mihemotra e. Mandroso, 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 fanompoana antsika aza avela any antsika. Hey! Yeah. Pharaon toujours afara, mpanenjika tsy mandeha aloha e. Fanompoagnanao ataova tsara ezoke, toava sy tongava soa. Pharaon toujours afara e, mpanenjika tsy mandeha aloha e. Fanompoagnanao ataova tsara ezoke, soava ty tongava miaraka mandroso ny mpandresy. Hey! Mandroso, tsy misy mihemotra. Mandroso, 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 fanompoana antsika aza avela. Mandroso! Mandroso, mandroso, tsy misy mihemotra. Mandroso, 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 fanompoana antsika aza avela. Eo miaraka antsika jiaby. Hey! Oh yeah. Tsika tsy maintsy mandroso. Oh yeah. Roso hatrany. Miaraka antsika jiaby. Oh yeah. Tsika tsy maintsy mandroso. Oh yeah. Roso hatrany. Asio tanana mandrongo amizay. He, he, he. Asia tanana mandrongo. Robo, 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 robo. Zay tsy mandihy, zay tsy mandihy, zay tsy mandihy, zay tsy mandihy. Aya! Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo. Aiza horakoraka anao an Jesosy. Sia tagna mandrobo amizay. Tanana, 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 hey, hey. Alléluia, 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 Alléluia. Hey, Alléluia. Asio tabataba be andraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra. Amen. Za fatahorany raha ty mihitsy za varamafy. Za vao mankatreto fa matatry micro-na ty. Asivo horakoraka mafy be ho an'i Jesosy. Amen. Amen. Ndao mba hanandra-tanana antsika dia hamerina hoe misaotra Anao Fanahy Masina ô. Misaotra Anao za Ray ô ny amin'ny fitiavanao ahy nitondranao anah ndraiky eto androany. Mankasitraka Dada Malala ny amin'ny fitantananao ny fiainako, ny amin'ny fiarovanao anah. Hatramin'izay ka hatramin'izao. Androany za Tompo ô, dia manavao ny fanekeko fa hanompo Anao aho amin'ny androm-piainako rehetra. Ianao Jesosy no Tompoko, Ianao Jesosy no Andriamanitro, Ianao Jesosy mampandresy anah. Tahio aho Jesosy a! Tahio ny fiainako Ray ô! Midira an-tsetra ato anatiko Ianao mba afahako mandresy ny impossible amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana vetivety ianao. Aleloia. Masera jereva jereva ireto raha ty ty. Miady amin'ny fiainantsika ireto. Aleloia. Tahin'i Jesosy daholo tsika jiaby a. Tonga soa indray ianao amin'izao. Tonga soa indray ianao amin'izao fidirana faharoa izao a. Izay isaorantsika an'Andriamanitra manokana ny amin'ny fahafahantsika tonga eto indray androany. Inoako fa falifaly sy ravoravo ianao a, tonga eto amin'ity toerana ity. Ary ankasitrahantsika an'Andriamanitra ny mbola ahafahantsika mivory eto androany satria ny fotoana sahala amin'izao dia fotoana fanovan'ny Tompo tantara. Rehefa ianao izany miaraka amin'Andriamanitra dia misy fotoanany io Andriamanitra io. Raha anao resaka hoe saison, ao amin'ny tontolo ara-panahy koa izany misy saison. Ataovy hoe amen. Dia raha vakinao tsara amin'ny Baiboly an, dia hoy ny Soratra Masina hoe intelo isan-taona aho hozy izy an, no mamangy ny oloko. Izany hoe misy saison izany ny famangian'Andriamanitra olo-manokana. Sahala amintsika zao rehefa premier janvier dia manao bonne année. Rehefa fotoanan'ny vacances dia misy ilay hoe vacances de Pâques. Ka ao anaty baiboly misy fotoana anankitelo. Ny fotoana voalohany ny fotoanan'ny Pente Pâques, ny Paska, fotoanan'ny Paska. Fotoana anankiray faharoa fotoanan'ny Pentecoste. Ary ny fotoana fahatelo fotoanan'ny tabernakely. Reo ao anaty baiboly dia andro firavoravoana, raha adika dia hoe fotoana fihetsehan'ny herin'Andriamanitra. Sahala amintsika zao afaka kelikely eo vokatra ny litchi. Tsy tsisy letchi foana mandritry ny taona fa misy saison. Afaka mitahiry ny olona fa tsy le litchi frais intsony raha tsy amin'ny saison-ny. Ka misy zavatra zany tsy ho hitanao n'aiza n'aiza fa ho hitanao kosa amin'ny saison. Somary teneno amin'ny akaikinao c'est ma saison hoe. Alléluia. Aza manaiky ry havagna amina fotoana ohatr'izao a, raha tsy mba mahazo ny anjaranao ianao. Aza manaiky mihitsy raha tsy mba mandray kasika ny ara-bolanao. Teneno hatramin'ny poketranao io hoe poketra hoe, sokafo tsara ny lava-tadigninao. Anao mila feno vola. Mila miteny ohatr'izany fa aza mangina fotsiny. Inona ilay zavatra tena renao marary aminao ry tokantranoko? Tsy haiko, vadinao ve ilay izy sa iza? Teneno, manomboka androany hoe milamina tsika. Izany ny zavatra tokony ataonao eny am-pitoerana eny. N'inon'inona zavatra resahan'olona aty, anao fa manana ny neninao foana. Sahala amin'ilay vehivavy mitsi-drà. Nandritry ny taona maro tao anaty baiboly. Sur za fa nisy olona tagny tena hoe za androany raha mba ametrahan'i Jesosy tagnana, za androany raha mba ohatr'izao aho. Fa io vehivavy io hozy izy hoe na dia ny somotra avy avin-dambany fotsiny aza hozy izy ny voatendriko dia ho sitrana. Amina saison sahala amin'izao zany ianao mila mahafantatra tsara fa afaka hikasika ny tsipiriam-piainanao Andriamanitra. Tsy henoko tsara le amen anao. Ka isika ato Ziona mankalaza ny andron'ny Paska. Iarahantsika malala izany rehefa tonga ny Paska manao tsika herinandro masina. Miaraka tsika eto mankalaza ny Tompo amin'ny fotoanan'ny Paska. Dia rehefa tonga ny Pantekosta, mankalaza koa tsika eto ny andron'ny Pantekosta. Ataovy hoe amen. Dia ny tabernakelintsika izany ity saison mandresy ny impossible ity. Za milaza aminareo jiaby fa efa fanan'olona maro no voavonjy à chaque fois tsika manao an'ity événement ity. Zay zavatra tsy voavidim-bola zany. Mety mandany vola tsika amin'ny fanaovagna an'le événement, miantoka an'izao, miantoka an'ry, fa fanan'olona anakiray hono raha vao misy mibebaka dia firavoravoana lehibe ao an-danitra ao. Amin'ny andron'ny any ity kay zany misy fety an-danitra ao. Miara-mifety amintsika eto ny lanitra androany. Ity andro androany ity ny atao hoe lanitra misokatra ho an'ny tany. Hisokatra ao amin'ny fiainanao Andriamanitra. Asivo horakoraka mafy be raha mino an'izany ianao. Efa be da be ry havana ary rahampitso moa za tena hampijoro vavolombelona olona vitsivitsy maromaro ny amin'ny nikasihan'ny Tompo ny fiainany nandritry ny seminaire mandresy ny impossible. Amen. Fiainan'olona maro no efa natsangan'ny Tompo ka aza manaiky ianao amin'ity indray mitoraka ity raha tsy fiainanao koa atsangan'ny Tompo. Ataovy Amen izany. Jerevo tsara fa mpanompon'Andriamanitra goavana avy any amin'ny tanàgna misy anazy, aman-jatony kilometatra, batain'i Jesosy eto androany. Andeha hitondra message ho anao fotsiny. Andeha hamaha ny fatoranao fotsiny. Andeha hanonona tenim-pahasoavana ao fiainanao fotsiny. Dia aza manaiky androany raha tsy mandray zavatra. Samia miteny hoe mandray zavatra androany. Tsy miala maina za androany. Tsy maintsy voakasika ny fiainako androany. Tsy maintsy mandresy za androany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Mino aho fa maika notahiana ohatran'ahy koa ianao. Ndao za sy ianao hanomana fanatitra ho an'Andriamanitra. Ataovy an'izay mba tsara indrindra any aminao. Fa mialohan'izany aho te hampahafantatra antsika fa efa amidy etsy avelany etsy ny bokintsika Les secrets du business. Amin'ny teny malagasy izy ity. Boky matevina tsara afaka vakianao any an-tokantrano, afaka ianaranao secret be da be ho anao izay mba te ho mpandraharaha io. Anao izay mba te hianatra amin'ny tontolon'ny fandraharahana mba mividiana etsy. Izy aloha somary misy prix kely a, 30 000 ariary ny anankiray na 150 000 francs. Afaka vidianao eo avelany ao. Ny misy soratra zay nataon'ny mpanoratra aminazy ty kato izy hoe tsy azo atao trosa hozy. Zay ny raha nataony amin'ny farany akao. Dia ho an'izay mila zany a, maka etsy avelany etsy rehefa avy eo a, rehefa mirava isika. Ary mbola misy koa ty a, na même rahampitso ara, mbola misy foana ty boky ity. Raha mbola tsy vonona androany ianao. Donc zany araraoty a, fa vitsivitsy ihany izy zao no natonta, mino aho fa tsy ho ampy antsika jiaby ireo raha samby hividy anankiray iray avy tsika. Dia ndao mba hifandrombahana vidiana ilay vokatra tsara izay novokarintsika. Tahin'Andriamanitra ianao. Raiso ny fanatitrao fa hivavaka tsika. Ray ô, misaotra Anao izay aho raha mbola afaka hanome fanatitra amin'ity androany ity. Ankasitrahanay indrindra Jesosy ah ny fahafahana manolotra an'ireto fanatitra ireto. Tahio Tompo regny tanana misanatra iregny mba hisehoan'ny voninahitrao, mba hahita ny fahatsaranao ary raha manana olana izy dia ho vahanao manomboka androany. Aoka Tompo hisy fanekena vaovao indray hidina eto amin'ity toerana ity entre ny olona io sy Ianao, izay hahatonga ny fiainany hivaha, izay hahatonga anazy handresy ny impossible, amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Amen. Asaina avy hatrany ary tsika, sahala amin'ny nahazatra antsika tamin'ny maraina ihany, hitsangana hanatanteraka an'izay fanatitra izay. Tonga dia haingakaingana antsika manao azy amin'izay tsy ela intsony. Angatahantsika hira amin'ireto mpidera antsika ireto ao ary. Mitsangana dia mitsangana Ilay Avo Indrindra. Resy ny fahafatesana, ireo fijaliana, tsisy nandaitra tamin'i Jeso. Mba ho fanavotana antsika Izy nanolo-tena, niaritra mba hazahoantsika famonjena. Afaka, afaka, Jeso namonjy antsika. Mifalia e, hirao e, fa avotra antsika e. Ahetsiketseho ny tananao, adoladolao ny lohanao, Ilay Mpagnavotra e, mitsangana e. Mifalia e, miravo e, fa avotra antsika e. Ahetsiketseho ny tananao, adoladolao ny lohanao, Ilay Mpanavotra e, mitsangana e. Mifalia anao e, fa voavonjy anao e, aza misalasala e, avoahy ny amponga fa Jesosy nandresy e, nandresy ny fahafatesanao. Amin'izao efa azontsika ny fandresena. Aza misalasala mirehareha, sehony maro. Ambarao fa tsika afaka e. Fanavotana antsika Izy nanolo-tena, niaritra mba hazahoantsika famonjena. Afaka, afaka, Jesosy namonjy antsika e. Mifalia e, miravo e, fa avotra antsika e. Ahetsiketseho ny tananao, adoladolao ny lohanao, Ilay Mpanavotra e, mitsangana e. Mifalia e, miravo e, fa avotra antsika e. Ahetsiketseho ny tananao, adoladolao ny lohanao, Ilay Mpanavotra e, mitsangana e. Mifalia ianao e, fa voavonjy ianao e. Aza misalasala e, avoahy ny amponga fa Jesosy nandresy e. Nandresy ny fahafatesana. Aiza le tabataba-nao a Jesosy he! Eo laolo e, avoay ny hafaliagnanao, avoay ny hafaliagnanao, fa tsara midera, tsara midera. Araraoty arô, dia ny mbola tsy tara. Mifaly e, miravo e, fa avotra tsika e. Hahetsiketseho ny tananao, adoladolao ny lohanao, ilay mpanavotra e, tsangana e. Tsotsa! Hainao Jesosy fa. Hainao va Jesosy? Hainao Jesosy zao. Jesosy mamangy etoa. Zay! He! Tsi, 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 tsi. Hainao Jesosy va? Eka hainay e. Hainao Jesosy va? Eka hainay e. Hainao. Hainay. Hainao. Hainay. Hainao. Hainay. Hainao Jesosy va? Eka hainay e. Hainao Jesosy va? Eka hainay e. Hainao. Hainay. Hainao. Hainay. Hainao. Hainay. Tsi, tsa, tsi, tsa, tsi, tsa, tsi, tsa. Brrr, ah, ah, eh, tsi, ah. Intoy ny taliligne momba an'i Jesosy anake Ranagnahary. Nanomboke niavy any latsaky ny pony any aslaka nolina miany Haineny avy mba hamonjy anao e. Hifagnavota roato diany e. Jesosy baka Nazareta anaky Maria sy Josefa. Hey, tsy magnavaky izao le roa. Nandeha iambe iambe roa. Nampianatse nitory teny. Naregny aby izay tsy reny. He, hainao Jesosy he. He, hainao va ie. He, hainao Jesosy he. He, hainao va ie. Tsi, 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 pa, pa, tsi, tsi, tsa, tsi, tsi, ta, tsi, ah, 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 Up, up, up. Amen, amen. Ndao mba samby hanandra-tanana hiteny hoe te hahita Anao za Jesosy a. Je veux une autre dimension de toi Seigneur. Androany hariva hoe Jesosy tena te hifanena amin'izany dimension vaovao zany aho. Dimension de toucher, dimension de gloire, dimension de puissance. Angatao androany izay autre dimension izay mba hirotsaka aminao. Tsy manaiky za androany hoe Jesosy raha tsy mandre ny kasika avy aminao. Tsy manaiky za androany Jesosy ô raha tsy mihaona amin'ny herinao. Ao anatin'izay ndao mba hiaraka hanakipy ny masontsika rehetra. Ndao mba manomboka hiteny hoe avereno amiko ilay afo Jesosy a. Dia hahita zava-baovao za Jesosy ô. Teneno mihitsy izy te hifanena amiko. Que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne palpable. Je veux une autre dimension de toi. Que ta présence en moi. Que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne palpable. Je veux une autre dimension de toi. Sady ataovy ambony tsara, teneny dimension de toucher. La dimension de toucher, dimension de gloire, dimension de puissance. Aoka androany misy dimension, misy dimension vaovao. Dimension de toucher, dimension de gloire, dimension de puissance. Que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne palpable. Je veux une autre dimension de toi. Que ta présence, Que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne palpable. Je veux une autre dimension de toi. Petrao ny fonao ny tananao, petrao ny fonao ny tananao a. Dimension de toucher, dimension de gloire, dimension de puissance. Ataovy ao ny fonao ny tananao, petrao ny fonao ny tananao a. Dimension de toucher, dimension de gloire, dimension de puissance. Ataovy amin'ny fonao ny tananao, ataovy amin'ny fonao ny tananao, dia avereno hoe: Jesosy eo, te hifanena amin'ny herinao mafy anie za io e. Jesosy eo, fantatro fa miasa ianao, fantatro fa tsy miova ianao, omaly sy anio ary mandrakizay. Manatona anao aho, Jesosy eo, vonona ny hitady anao aho, mangetaheta anao ny fanahiko, maniry mafy ianao androany hariva, vangio aho, Jesosy, fa te hahita anao sy ny voninahitra ary koa ny fahalehibiazanao. Dia omeko anao izay rehetra anao, te hidera anao aho, te hidera anao. Lositsika tia tanana moramora, asio horakoraka mafy be ho an'i Jesosy. Toy izy horakoraka ihany andraisantsika ny lehilahin'Andriamanitra izay hitondra antsika ho fanajehana. Asio horakoraka mafy andraisantsika ny apôtre Jesosy Samuel. Saotra Tompo. Que ta présence en moi devienne réelle, que ta présence en moi devienne palpable. Je veux une autre dimension de toi. Tsika rehetrarehetra mihitsy niaraka angetaheta dia hilaza an'izany androany. Que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en Que ta moi présence en moi devient palpable. Alléluia. Je veux une autre dimension. Da hoe zany ihany mba hoaverintsika rehetrarehetra. Que ta présence en moi devient réelle. Que ta présence en moi Ilay fanatrehanao ato anatiko mba ho azoko tsapain-tanana, Tompo. devienne palpable. Mba tena iainako amin'ity takarivo ty. Dimension. Zay ihany mba hoaverintsika. Mba lazao mafimafy amin'ny fandresen-dahatra. Que ta présence en Ta moi présence en moi devienne réelle. devient réelle. Alléluia. Ta présence en moi devienne palpable. Je veux une autre dimension de toi. Dimension de toi. De dimension du toucher. Alléluia. Dimension de toucher, de dimension de gloire. Je veux une dimension de puissance. Zay ihany mba hoaverintsika. Dimension du toucher. Dimension de toucher. Dimension de gloire. Dimension Alléluia. de Dimension. dimension de puissance. Alléluia. Avec Skyane et toi, dimension du toucher. Dimension de toucher. Dimension de gloire. Refonfonatra. Dimension de puissance. Miaraka amin'izany vao manaiky indray. Dimension du toucher. Alléluia. Dimension de Alléluia. Dimension de gloire. Dimension de puissance. Dimension de puissance. Ho atsantsika tanteraka ny zava-maneno a. Dimension du toucher. Dimension de toucher. Dimension de gloire. Dimension de puissance. Zay vehivavy rehetrarehetra mangetaheta eto androany ilaza dimension du toucher. Dimension de toucher. Dimension de gloire. Dimension de gloire. Dimension de puissance. Dimension de puissance. Lehilahy rehetrarehetra hivavaka angetaheta andray zavatra amin'ny tenin'Andriamanitra ny vehivavy mbola hiantsoantso ihany androany hoe dimension de gloire. Dimension de gloire. Alléluia. Dimension de puissance. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra, fifaliana tokoa no anatonanay ny seza fiandriananao. Fa avy aminao loatra izao fotoana izao Andriamanitra. Araka ny vavaka matetika izay ataonay, niniana ka sainay ety ambany masoandro, mijanona ho fikasana ihany fa Ianao ilay fahatanterahana ny mahalavorary ny zavatra rehetra. Raha mba afaka miaraka eto izay Andriamanitra ô, ao anatin'izao andro voalohany mandresy ny impossible izao, dia isaoranay manokana Anao fa Ianao niaviany, Ianao no antony. Dia nao ankehitriny ny fahatanterahana. Faly aminao izay Ray, faly aminao izay tsirairay avy reto. Ny angatahako androany dia tsy ho kristiana hifantoka amina pasteur mitory teny, fa kristiana tena hifantoka tanteraka ao anatin'ny teninao. Ary teninao Andriamanitra tsy hampihorakoraka azy ivelany fotsiny. Fa mba sitrako indrindra teninao hanova ny tantaram-piainany ray manontolo mihitsy Andriamanitra. Omeo sofina mahay mandre izahay. Omeo fanahy mangetaheta fatratra. Hitroka Tompo ô, hatramina fehezanteny anankiray omenao anay eto amin'ity toerana ity. Fantatray Andriamanitra fa voatahy sahady n'iza n'iza mino Anao eto amin'ity toerana ity. Ho Anao ny voninahitra. Hatramin'ny zaza madinika indrindra, ampahitao fiatraikany, ary araka izany hirahirana izany Andriamanitra, ilay dimension mihitsy mba hiakatra dimension ny tsirairay avy, hiakatra refy ny tsirairay avy, hiakatra level ny tsirairay avy, handray kasika manokana avy Aminao, hitombo voninahitra eo anatrehanao, hitombo hery any am-pandehanana, Tompo ô. Vavaka ao Ray, tsy misy na dia anankiray, Tompo ô. Ho entinao eto amin'ity toerana ity ka hiala maina. Fa raha mafy ny devoly nanakana azy tsy ho avy eto. Devoly tsy naharavanao hatramin'izay, tsy haharavanao mandrakizay. Anterina ho anao ny voninahitra Andriamanitra. Anao tanteraka izao fotoana izao. Dia ho asandratsika farany androany. Dimension de toucher. Alléluia. Dimension de gloire. Dimension de gloire. Alléluia. Dimension de puissance. Amen. La dimension de toucher. Dimension de toucher. Dimension de gloire. Dimension de puissance. Farany indrindra. Dimension de toucher. Alléluia. Dimension de toucher. Dimension de gloire. Dimension de puissance. Horakoraka mafy androany. Alléluia. Mavaka amin'ity tananao an'Andriamanitra ve ianao androany. Alléluia. Alléluia, alléluia. Voalohan-teny ry havako. Miarahaba an'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina. Satria raha mba tafahoana eto isika androany, Izy ihany no anton'ny zavatra rehetra. Ho Azy ny voninahitra. Misaotra an'Andriamanitra lehibe ihany koa fa manana isika, manana ny Apôtre David mivady mba hiteha-tana mafy tsika ho an'Andriamanitra. Haleloia! Ry havako malala, be da be ny mpanompon'Andriamanitra, be da be ny Pasteur, be da be ny Apôtre, Fa te hiteny aminareo zay amizao mba fandalovanay eto aminareo zao tena manam-pahasoavana ary tena voatahy manokana ity fiangonana ity a! Men'Andriamanitra nisy mivady ohatrany tsy ampy le horakoraka raha misy mafimafy noho izay! Haleloia! Amen amen amen! Ity atana mafy ihany koa tsika ho an'i Mama Germaine. Mama Iraka, Haleloia! Ny Prophète izay nitory teny tamintsika tamin'ny maraina, horakoraka mafy ho an'ny Pasteur rehetra izay tonga eto, Amen! Ary ho an'ny olona rehetra rehetra manaraka direct ihany koa, ndao mba hitia tanana mafy tsika tsirairay avy. Amen! Hiaraka hipetraka isika rehetra tompoko. Haleloia! Raha mba sitrakao indrindra, tena fatereko androany sy ho amin'ny rahampitso raha sitrapon'Andriamanitra, mba tsy hankalaza datin'andro mandalo isika, na ho karazana lohahevitra na thème mandalo ao amin'ny tontolon'ny fiainantsika. Fa tena fantatro ry havana, Tsy thème fotsiny natao zao mandresy ny impossible zao fa za de mino 1000% fa misy olona nanan'Andriamanitra faterena manokana eto amin'ity toerana ity, eto amin'ity fiangonana ity, eto amin'ny tanànan'i Toamasina, eto Madagasikara, ze manaraka direct retraretra n'aiza n'aiza. Itsikio kely ny ankavianao, mandresy ny impossible ianao e. Ny ao ankavananao aza mba hiavonavonana, teneno, mandresy ny impossible ianao. Na dia mbola vokivoky ny hen'omby ary tsika, mba itodio ny ao aoriananao dia teneno hoe, mandresy ny impossible tsika rehetra hoe. Tsy horakoraka ivelany, tsy horakoraka mandalo mandritra ny 2 andro, fa mba mitohy an'ny tantaram-piainantsika ray manontolo, eo amin'ny tohy an'ny tantaram-piainan'ny zanakao sy ny taranaka mipoitra avy aminao. Dia ho teny tokana no hahafantarana anareo mianakavy sy ny taranaka mipoitra avy aminao. Inona ilay teny? Mandresy ny. Mafimafy, mandresy ny. Mafy farany, mandresy ny. Dia ity an-tanana mafy ho an'Andriamanitra. Haleloia! Azo atao tsara ny mandresy ny impossible. Ary raha vonona ianao tsy hihorakoraka ivelany androany. Mba tonga tsika ho tafiditra tsara an! Aleo mba fijoroana vavolombelona no entintsika manomboka an'ity hafatra ity. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, raha tsy Andriamanitra mandresy ny impossible Andriamanitra, tsy ohatran'izao androany. Aleo ataoko amin'ny tenako aloha an, tsy ohatran'izao androany. Tena kely eo akaikinao, efa rotiky ny bala. Ya. Mino aho fa tsy ho aparitaka ao amin'ny Facebook fa fony mbola tsy nivavaka dia olona mpanao kidnapping ny koizan'ny olona. Za moa manana sandry ohatran'ny manga esy zay. Namanay retraretra rotiky ny bala avokoa. Tany am-ponja izay. Ary tany am-ponja tamin'izany fotoana izany, 30 taona latsaka sady izay an. Efa any am-ponja mbola ambenana G6. Izany G6 izany commando an'ny gendarmerie ao Antananarivo. Fa na dia commando an'ny gendarmerie aza ny andro teny, mbola vitan'ny rahalahy ihany ny namaky an'i Tsefa. Teny tamiko ny namako tamin'izany fotoana izany. Ahoana hiainga ialahy sa tsy hiainga? Dia hozy izy, aho mbola tsy nivavaka tamin'izany an! Tena mifona ry zalahy aho fa za tsy hanao intsony. Tsy mbola nivavaka aho fa za kosa tsy nety intsony. Tena ok izay. Efa aty amin'ny fonja lalina tsika, mbola hitady problème manaraka indray an! Tsy izy intsony an! Aleo tena hiandry an'izay fidonany eto an! Tamin'izany ary aho mbola tsy nahafantatra hoe mandresy ny impossible Andriamanitra. Nahazo vava ratsy aho. Ary fantatro fa misy amintsika eto koa mahazo vava ratsy noho ny fivavahana. Ndana ary, ho hitanay eo izany mandresy amin'ny impossible izany. Dia hifankahita isika fa vava no nahazo anay. Latsa no nahazo anay. Lety lesy vavy lahy. Ohatran'ny tsy nampoizinay ny fiafaran'i Lety. Tena mifona aho an. Fa nataonareo vavy lahy za tsy hanao intsony. Raikitra ny kotrana tao am-ponja. Nampidirina ao anatin'ny ceinture ny ranomanitra sy ny rano. Avy eny Ambohimanga. Raikitra ny entrainement. Ny sasantsasany tao amin'ny fonja lasa namana. Vaky ny fonja. Fanenjehan'ny mpitandro filaminana. Efa teny Ambohimanambola vao tratra, rotiky ny bala avokoa. Tena ekeny eo akaikinao, mandresy ny impossible Andriamanitra. Haleloia! Haleloia! Misaotra ny Pasteur antsika Apôtre David Blessing nanambara androany maraina hoe tena Pasitera manankarena fa mifona aho teo amin'ny sezako teo naika tsy tafapetraka Pasitera satria menatra aho. Menatra aho. Raha misy olona tsy afaka hirehareha mandrakizay dia izaho satria fantatro hoe taiza aho teo aloha. Mba fantatreo hoe taiza aho teo aloha, tao anatina trano barika nandritra ny 8 taona. Teneniko foana izany isaky ny izay mitory teny aho. Teneniko foana izany ry havako. Mifoha maraina hitady. Foha amin'ny iray maraina hilahatra vary eny Nosy Be. Hitady vary stock satria nilentika ny vary stock tamin'izany fotoana izany. Alim-pandry sy mifoha maraina. Fa rehefa tsy mety io fiainana io dia tsy mety. Fa soa ihany fa mandresy ny impossible Andriamanitra. Dia mamadika tantaram-piainana amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Teneno hoe Amen! Mampiomana anao aho mba hifantoka tanteraka, fa fantatro fa na dia ao anatin'ny fijoroana vavolombelona aza, dia efa manetsika ny heriny sady Andriamanitra. Tsy mamela ny anjely hipetrapetraka eto amin'ity toerana ity, fa izay hitan'Andriamanitra fa mino rehetrarehetra, dia ho kasihany izany teny izany ianao. Mandresy ny impossible Andriamanitra. Eo am-pipetrahana eo ianao. Apôtre David Blessing. Mba hijoro vavolombelona tompoko satria fanahiniako mihitsy mbola tsy niteny taminao na efa miresaka foana ary tsika. Tena rahalahiko io. Isaky ny avy aty aminareo aho dia voatahy foana. Ah, mendrika aty an-tanana mafy izany an! Ah, ohatran'ny tsy dia faly izany ianao an! Asorakoraka mafy! Isaky ny avy aty aminareo aho dia voatahy. Tamin'izany trano barika izany, zara raha misy tsy haiko, 3 mètres carrés, 4 mètres carrés raha ngeza indrindra. Fa henoy tsara, avy aty aminareo aho Apôtre David. Alohan'ny handanako moa dia nahazo téléphone avy any Antsirabe. Pasteur a, misy fivoriana maika be aty Antsirabe. Ho avy aty amintsika ny Evanjelistra Bishop Dag Heward Mills, le efa taty aminareo. Dia tena mba mila anao hanatrika ny fivoriana. Dia izaho niteny tamin-drareo, izaho hoa mbola aty Toamasina. Ah, tena tongava mihitsy ianao fa mba ilaina ianao. Ok hoa, miainga zoma maraina aho dia tonga mamonjy fivoriana ary izany izaho zoma tolakandro. Amin'ny 4 ora tolakandro. Eh, tsy takatry ny saina izany. Tonga tao nanatrika fivoriana. Dia nataon'ny olona mba président ny tena. Dia nefa tsy fantatry ny olona fa trano barika mandehandeha. Mba atao président amin'ity amin'ity croisade ity ianao pasteur. Haa sao dia tsy mendrika an'izany aho an! Za nge tsy eo foana e! Zavatra tsy takatry ny saiko dia ity, mba hihaino tsara ianao an! Hihaino tsara ianao. Efa mihaino ve ianao? Tao anatin'ny fanomanana retraretra, ze any Antsirabe amin'io fotoana io 12, 13, 14. Ny Kroazady ao Antsirabe miaraka amin'i Bishop Dag Heward-Mills. Natao ny fitadiavana trano tao Antsirabe. Notetezina ny hotel rehetrarehetra izay tsara indrindra tao Antsirabe, mba misy raitra ihany ao. Fa tsy misy mifanaraka amin'ilay zavatra ilain'ny mpanompon'Andriamanitra ao anatin'ny sécurité-any. Teneno eo akaikinao ny hazakazak'i Pasitera Hajasoa e. Zao no teneniko tamin'ilay Bishop, directeur de directeur de campagne an-drareo, aleo aho mba ho ao trano barikanay izy no apetraka. Mandriava ianao. Rehefa tsisy tiany ny hotel retraretra eto Antsirabe, andao mba jerevo le trano barikanay amizao fa raha tiany de mba ao izy mipetraka. De tiako ao amle fandrianako mihitsy izy no matory, ao amle efitranoko izy no matory, eo amle fisakafoanako izy misakafo. Taitra le bishop. Ha! Ahoana izany? Dia ho aiza ianao izany? Aa! Tena ze fandehany dia fandehany fa ho hitako foana hoa ze alehanay. Fa jerevo fotsiny aleo video dia mba alefaso any, alefaso, alefaso video makany amin-drareo. Nalefany ihany ny farany. Dia fantatrao rehefa nalefany? Itsikio kely eo akaikinao, mandresy ny impossible Andriamanitra. Izao no navalin'i Bishop Dag Heward-Mills, Na misy ozy izy hotel dix étoiles ao Madagasikara, ohatry ny hafa ny toe-pon'ity lehilahin'Andriamanitra ity, noho izany ao an-tranony ihany no mipetraka, ao an-tranony ihany matory, ao an-trano. Hey! Ka za te hiteny aminao androany, tsy toriteny fotsiny androany fa misy dimension mikasika ny fiainanao, misy refy mikasika ny fiainanao, refina puissance mikasika, refina gloire mikasika, refina kasika Andriamanitra, Aleloia! Tsy afaka hitovy amin'ny teo aloha ny tohin'ny tantaram-piainanao iray manontolo. Tsy mandre amen avy aminao aho! Mba azonao sary an-tsaina ve ny tohin'ny tantara? Hoy izy hoe, Izay no nataony ry Satana. Vita. Amen. Haleloia. Tsy mahazo mody eto ianao raha tsy voataha. Mandresy ny impossible rehetra rehetra. Farany an, dia hanomboka le olona nanomboka tary amin'ny trano barika, le olona sisana bala. Fifaliana ho anay ny manasa anao raha sendra mba ao Antananarivo ianao. Ny lakamisy, zoma, sabotsy 21, 22, 23 novembre eny amin'ny CCI Ivato. Haleloia! Misy thème ngeza be izay hoe École des cinq ministères. Io dia iarahako sy iarahanay mpiara-miasa amina mpanompon'Andriamanitra avy any Etats-Unis. Prophète Beleke dia avy any Guatemala, Apôtre Juan Carlos Aguizabal dia avy any Frantsa, José Murillo. Reo samy zanaka ara-panahy ny Apôtre Maldonado. Fantatritsika raha vao miresaka an'izany lehilahin'Andriamanitra izany dia tsy afaka misaraka amin'ny surnaturel. Raha any Antananarivo ianao an, mitondra fanasana ao aho tompoko. Efa nieritreritra anao aho satria ianao vao ta manokana. Kelikely ihany ilay fanasana nentiko ao an, fa tahian'ny Tompo manokana ianao. Amen an. Dia ho possible ve izany hozy izy ianao? Avarian'ny fonja lalina no lasa hanompo an'Andriamanitra? Dia afaka mba hanafatra mpanompon'Andriamanitra avy any ivelany androany? Ny tenanao no teneniko. Tenanao mba lazaina androany, mandresy ny impossible manomboka amin'ity andro androany ity. Afaka manomboka ve tsika? Haleloia! Isaorako an'Andriamanitra lehibe an, fanetretena ny mpanompon'Andriamanitra Prophète Yves, Dada Yves. Tena rehako loatra mihitsy hoe ni-créer atmosphère izy tamin'ny maraina, tamin'ny atoandro. Mba afahany izao message izao ho tonga any amintsika tsirairay avy. Elako tsiny fa ohatran'ny misy vary amin'anana kely izay an, eny antsefatsefany eny satria misy vahiny ihany koa mba manaraka an'ity fotoana ity an, dia misy namantsika avy any ivelany an, dia mba samy mahazo daholo tsika rehetra rehetra. Tahian'Andriamanitra manokana antsika. Lohatenin'ny hafatra androany an, mandresy ny impossible amin'ny finoana. Vaincre l'impossible possible par la foi. Mandresy ny impossible ho tonga ho possible amin'ny alalan'ny finoana. Amen. Vonona ve ianao? Tsy hiala lavitra isika aloha an! Fa hiainga amin'ny Tenin'Andriamanitra izay efa nambaran'ny mpanompon'Andriamanitra, lelan'Andriamanitra, ary tena ampiasain'Andriamanitra tokoa. Nambara sy naverimberina androany atoandro, Rien n'est impossible à Dieu. Ahoana tsara hono e? Amin'ny anaran'i Jesosy mafimafy, rien n'est impossible à Dieu. Amen amen. Nandraisako zavatra be ilay izy Dada Iva, izay isaorako be dia be zaraiko amintsika tsirairay avy. Haleloia! Ao anatin'ny vocabulaire ny lanitra zany tsy mi-existe ny impossible. Rien n'est impossible à Dieu. Amen amen. Haleloia. Dans le langage de Dieu, le mot impossible n'existe pas. Tadidio tsara zay. Tsy mi-existe ao amin'Andriamanitra izany teny impossible izany ry havana. Le mot impossible est un mot humain, pas un mot divin. Amintsika olombelona no mi-existe izany impossible izany, fa amin'Andriamanitra ry havana, tsy manan-kery amin'Andriamanitra ny impossible. Rien n'est impossible à Dieu. Haleloia! Haleloia! Amin'ny fotoana ianao mitombo mahalala misimisy kokoa an'Andriamanitra, dia haka toerana ao anatinao ny maha-Andriamanitra an'Andriamanitra, dia afaka higoka koa ianao fa amin'ny antom-pisianao mandalo indray mandeha eto ambonin'ny tany, dia afaka hiainanao fa rien n'est impossible à Dieu. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, jerevo tsara ny Tenin'Andriamanitra, Jaona toko voalohany andininy faha-12, haintsika loatra ny Tenin'Andriamanitra, izay rehetra nandray Azy, izay rehetra mino Azy, izay rehetra manaiky Azy, dia hoy ny Tenin'Andriamanitra, omena hery izy. Hiakatra dimension anie ianao androany. Tsy kristiana fotsiny ianao. Tsy ho mpanompon'Andriamanitra fotsiny ianao, fa n'iza n'iza, na avy aiza izy na avy aiza, na manahoana na manahoana fiainany androany, izany ambarako aminao izany, na mbola olona tany am-ponja lalina aza, na olona nanana ny passé-any ratsy aza, na olona tsy possible mandrakizay mbola hiovany toy ny tantaram-piainana, n'iza n'iza, izay rehetra nandray, nanapa-kevitra nandray an'i Jesosy, dia hoy ny Tenin'Andriamanitra, omena force ianao. Midika izany ry havana fa ny fahateren'Andriamanitra voalohany indrindra izany dia Andriamanitra te hisintona anao eo aminy aloha. Izay te handresy ny impossible rehetra rehetra. Izay te hiaina an'izany teny izany ho marina eo amin'ny tohin'ny tantaram-piainana. Averiko aminao, ny fahateren'Andriamanitra amintsika rehetra rehetra eo, ho antsika rehetra rehetra izay manaraka an'ity direct ity, Tsy ho roa andro mandalo ny fiainantsika fa te hahita mafy Andriamanitra olona mandray fanapahan-kevitra tsy hamonjy fety. Fa hanantona an'Andriamanitra amin'izay. Handray fanapahan-kevitra amin'izay hoe Andriamanitra ô, ampy ahy izay fiainana tsy misy Anao izay. Namindranao fo aho dia mbola velona androany. Fa raha maty tao anatin'ny tsy fahalalako aho, nendasin'ny devoly mandrakizay tany amin'ny helo. Fahaverezana mandrakizay, fangirifiriana mandrakizay. Famindram-ponao izany mbola iainako androany, Tompo Andriamanitra ô, hanantona Anao aho. Izay rehetra mbola tsy an'i Jesosy rehetra rehetra tonga eto tompoko. Isaory Andriamanitra. Isaory Pasteur David, Apotre David Blessing mivady nanao an'ity fotoana goavana be ity mba hahafahanao mifanena amin'i Jesosy fa izay rehetra nandray Azy dia tadidio tafiana hery ianao. Raiso Jesosy fa raha possible nandreseny ny fiainanay izay tsy mendrika mbola ho tenena hoe mpandresy, possible mihoatra lavitra ny handresenao satria mandresy ny impossible Andriamanitra. Mandresy ny impossible Andriamanitra. Mandresy Andriamanitra ry havako. Izay rehetra nandray Azy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra. À ceux qui croient en ce nom nous a donné le pouvoir. Hoo! Hay izay rehetra nandray an'i Jesosy, n'iza izy n'iza, misy pouvoir miafina ny fiainanao. Toa ny papier cadeau fotsiny, papier cadeau fotsiny fa ianao arahana pouvoir. Noho ny tsy fahalalan'ny olona hoe kristianina izy dia mitady pouvoir any amin'ny tromba sy any amin'ny dadarabe fa tadidio ianao misy pouvoir. Haleloia! Pasteur farana pouvoir. Haleloia! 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 Mbola tsy mitory teny akory ianao any anaty bus, ohatran'ny te hibebaka zany ny olona eo akaikinao. Ohatran'ny tsy mahazo aina zany ny mpanota eo akaikinao. Haleloia! Ohatran'ny vao mifanena aminao ny olona te hivavaka ho azy zany. Teneno mafy hoe Amen! Satria izay rehetra mandray azy. Dia omena pouvoir izy. Amen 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 amen. Haleloia. Tomboa mahalala an'Andriamanitra ry zareo. Averiko a, ny tanjona antsika tsy thème fotsiny ihany fa ahoana no hahatonga antsika tena hiaina an'izany hoe mandresy ny impossible izany. Ahoana no hahatonga antsika hamitohy amin'ny tantaram-piainantsika tena vakiana azo tsapain-tanana? Na ianao aza tena miaiky miakohaka tanteraka hoe Tompo ô, zao za avant ary zao za après an'io fotoana ngezabe io. Haleloia! Voalohany indrindra, ho an'ny tsirairay avy izay te hiaina mandresy ny impossible, dia aoka ho fantatrao aloha fa ilay Andriamanitra izay antsoantsoinay mba ho raisinao manomboka amin'ity androany ity, tsy Andriamanitra anaram-piangonana Izy na tokom-pivavahana Izy, fa Izy dia Andriamanitra antsoina hoe Omnipresent. Raiso ny notinao, Dieu est un Dieu omnipresent. Alléluia. C'est à Dieu qu'il n'y a pas de lieu où Dieu est absent. Amin'ny toerana rehetrarehetra dia manatrika Andriamanitra. Amen. Dieu est partout. Eto Izy, any Antsirabe Izy, any Majunga Izy, any Tulear Izy, any Afrika Izy, any Etats-Unis Izy, any Eropa Izy, any Azia Izy, eto amin'ity izao tontolo izao ity. Mba fantatrao ve ny itenenako an'izany? Hein? Ho, misy amintsika eto ho any Etats-Unis. Misy amintsika eto ho any Guatemala. Misy amintsika eto ho any Afrika. Misy amintsika eto ho any Azia. Haleloia! Omnipresent ny Andriamanitrao. Amen, amen a! Amen ve? Eny fa na dia any amin'ny olona tsy mino loatra ny fisian'Andriamanitra dia manatrika Andriamanitra ry zareo. Mety ho gaga ary angamba tsika ry havako malala ao amin'ny Tompo, mbola tsy mihetsika akory ny devoly any amin'ny helo dia efa hitan'Andriamanitra avokoa. Satria Andriamanitra omnipresent Izy. Enao mbola tsy mahafantatra fa le olona tsy ampoizinao mamosavy enao, mamosavy enao, Andriamanitra efa mahafantatra satria Andriamanitra omnipresent Izy. Tsy maintsy mandresy ny impossible ianao. Fona amintsika tsirairay avy eto aho fa raha sanatria ka misy olona tsy fantatrao fa manisy ratsy anao ao aorianan'ity fotoana ity alohan'ny faran'ny taona, henoy tsara, ao aorianan'ity fotoana ity sy alohan'ny faran'ny taona, hanantona anao izay olona izay dia hibebaka ary hifona tanteraka aminao. Horakoraka mafy aloha. Mandresy ny impossible Andriamanitra. Ary fantatro fa na dia amin'izao segondra izao, misy olona manana adim-panahy mafy any ho any, nihazona ny fiainanao aman-taonany, fa manomboka korontanin'ny anjely. Manomboka korontanin'ny anjely. Ndany ianao amin'ny bebaka. Ndany ianao amin'ny bebaka. Ndany ianao amin'ny vola amin'io olona io. Mety hozy izy hoe impossible, impossible. Dia Andriamanitra mihitsy no handresy lahatra azy. Za dia mandresy ny impossible. Ndany ianao mibebaka amin'io olona io. Haleloia! Haleloia! Dieu omnipresent Andriamanitra ry zareo. Ny fahalalanao an'izany sy ny fisokafan'ny masom-panahinao mahafantatra fa omnipresent ny Andriamanitrao. Dia ho mora aminao ny aina fandresena. Mandresy ny impossible izy. Faharoa, c'est l'omniscience. Amen a! Dieu est omniscient. Dieu sait tout. Mahafantatra, mahalala, mahay ny zavatra rehetra. Amen amen a! Il n'y a rien que Dieu ne puisse connaître, tsy misy na inona na inona na na ny zavatra sarotra indrindra ka tsy ho hain'Andriamanitra ry zareo. Dieu est au courant de tout, en tout temps et en tout lieu, amin'ny fotoana rehetrarehetra ary amin'ny toerana rehetrarehetra au courant foana Andriamanitra. Ha! Henjana izany. Huh. Tsy maintsy miova ny tantaram-piainanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Havany Nazareta. Haleloia. Haleloia. Fantatr'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Tadidinao ve ilay resak'i Jesosy tamin'ilay vehivavy samaritana? Ilay vehivavy etsy mbola tena ohatry ny sadaikatra hiresaka amin'i Jesosy, toa ohatry ny tsy hita hoe miavonavona hiresaka amin'i Jesosy, Ianao Jiosy, izaho Samaritana. Tsy mifandray ny Samaritana sy ny Jiosy, ka nahoana ianao no manaka-dresaka amiko? Nahoana ianao mila rano hosotroiko? Fa hoy izy Jesosy, Raha fantatrao hoe iza no miteny aminao, Omeo rano hosotroiko, dia ianao no nihazakazaka teo aminy, nangetaheta hangataka rano hosotroina, dia ho nomeny rano velona ianao. Nanomboka taitra izy. Tsy fantatr'ity vehivavy ity fa na vao sambany àry izy, lazaiko aminao, na vao sambany àry izy nihaona tamin'ilay vehivavy samaritana, fantany tanteraka ny fiainan'ilay vehivavy. Aorianan'ity fotoana mandresy ny impossible ity, misy aminareo ireo sokafan'Andriamanitra ny fahitanao. Haleloia! Kanefa tsy karazana olona mahafantatra ny tsy hita ianao dia lasa lasa mpanambany olona, lasa mpitsikera ny olona, fa ho entinao manampy ny olona mba hahatonga ny olona handray an'i Jesosy. Teneno mafy hoe Amen! Haleloia! Haleloia! Omen'Andriamanitra anao anie izany. Amen! Fahatelo mila fantatr'tsika tsirairay avy, l'omnipotence. Dieu est omnipotent. Vakiko aloha, Dieu peut tout. Rien n'est impossible. La capacité de Dieu est illimitée. Amen! Manana capacité tsy voafetra Andriamanitra. Ny pouvoir-ny tsy voafetra. Amen. Ny heriny tsy voafetra. Amen. Ny gloire-ny tsy voafetra. Ahoana ianao no tsy handresy ny impossible? Ahoana ianao no tsy handresy ny impossible? Rehefa nandray Azy ianao, dia ilay Andriamanitra tsy voafetran'ny aretina no miaraka aminao ao anatinao. Ilay tsy voafetran'ny devoly miaraka aminao ao anatinao. Ilay tsy voafetran'ny vola tsy misy na vola tsy ampy. Vola no mety tsy misy eo am-pelatananao, fa ilay mandresy ny impossible ao anatinao. Manana capacité illimitée. Haleloia! Haleloia! Tahin'ny Tompo manokana anie ianao. Amen! Tadiavin'i Satana ho fafana ao anatin'ny sain'ny mpino be da be izany. Tadiavin'i Satana ho fafana tsikelikely ao anatintsika kristiana fa ny Andriamanitsika dia Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra, omnipotent. Lasa mifamadika indray izao, rehefa mivavaka ndana mivavaka rehefa alahady, fa rehefa alatsinainy ndana mitady pouvoir ery amoron-dranomasina. Mahita an'izany be da be aho eto Toamasina. Olona mitady hery hafa eny amoron-dranomasina. Ny olona mankeny amoron-dranomasina mba maka rivotra, mba mihazakazaka maraina, mba manao plage. Fa be da be amin'ny mpino, ny olona eto Toamasina vao maraina mangata-pitahiana amin'ny tromba eny amoron-dranomasina na amin'ny zazavavindrano. Fa tadidio ry havana malala o, mba ahafahantsika migoka, mandresy ny impossible, ny Andriamanitrao dia Andriamanitra omnipotent. Amen, amen. Amen. Dieu peut tout faire, il n'y a rien qui soit impossible, rien du tout. Tsy misy ry havana, na ny sarotra indrindra aza, mahay ny zavatra rehetra Andriamanitra. Mahay ny zavatra rehetra Andriamanitra, na ny sarotra indrindra. Feno zavatra hafahafa tokoa ny fiainana, marina loatra izany. Fa ianao afaka handresy ny impossible. Vao tapa-bolana lasa izay, nisy mpiara-mivavaka. Tany am-piangonana izy no nantsoin'ny fianakaviana hoe modia fa narary tampoka dadanareo fa ndana mody. Mino aho fa manaraka ahy izy amin'izao fotoana izao. Andro alahady, nivavaka tao ray aman-dreny efa lehibe, dia nivavaka naharitra tao izy niakohaka, efa lehibe efa efa 80 taona latsaka kely, niakohaka tao izy mivady niakohaka tao alohan'ny handehanana tany am-piangonana. Rehefa vita ilay izy, nitsangana ilay raim-pianakaviana dia ohatran'ny somary fanina. Tamin'ny maraina aloha ohatran'ny mbola tsy nanino fa efa tany am-piangonana ny zanany vao nantsoina maika. Modia malakilaky fa tsy mahatsiaro teny dadanareo. Raha tsorina, nanao AVC, tapaka lalan-drà, andro alahady, tsy zavatra hafa fa nivavaka niakohaka be da niakohaka naharitra. Lasa ny mpanatsatso. Lasa ny mpaniratsira ny fivavahana. Zay ka! Raha Andriamanitra Andriamanitra, nahoana no misy an'izao? Efa tenenina foana, tsy aleo ve mihoatra anay manompo sampy? Ohatran'izay. Io fivavahanareo ihany mahatonga ny fiainanareo ohatran'izao. Tiavako malala. Lady le rangahy tsy nahatsiaro tena. Latsinainy tsy nahatsiaro tena. Talata tsy nahatsiaro tena. Larobia tsy nahatsiaro tena. Fa teneniko anao, lakamisy, nihetsika izy. Ny olona rehetra rehetra efa nieritreritra, efa niandry hoe maty ity raim-pianakaviana ity, tsisy niniana azo atao intsony. Fa teneno eo akaikinao, kay mandresy ny impossible ny Andriamanitsika hoe. Andriamanitra omnipotent ny Andriamanitsika hoe. Haleloia! Il peut tout. Amen! Haleloia! Mahay ny zavatra rehetra Izy. Rien n'est impossible à Dieu. Haleloia! Ilay olona efa tsy nihetsika, efa nitomany ny fianakaviana, nanomboka nihetsika ny tanany. Dia nanomboka nihetsika ny tongony. Dia nanomboka nihiratra ny masony. Dia nanomboka nisokatra ny vavany. Dia nanomboka naintsika izy. Haleloia! Teneno eo akaikinao, mandresy ny impossible tsika. Hanaraka anao anie izany amin'ny lafim-piainanao Ray manontolo. Haleloia! Haleloia! Tsara ny Tompo an! Amen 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 an! Mba hamaky tenin'Andriamanitra vetivety isika ary. Romana toko fahefatra, Romana toko fahefatra. Vakintsika manomboka eo amin'ny andininy faha-16 ary dia atsahatritsika hatrany amin'ny andininy faha-24. Romana toko fahefatra, vakina manomboka eo amin'ny andininy faha-16 ary dia atsahatritsika eo amin'ny andininy faha-24. Tazomy tsara aloha izay teboka voalohany izay an! Andriamanitra omnipresent Izy. Faharoa, omniscient Izy. Fahatelo, omnipotent Izy. Amen an! Manatrika ny fotoana rehetrarehetra, mahay ny zavatra rehetra, capable amin'ny zavatra rehetrarehetra Izy. Amen. Romana toko fahefatra andininy faha-16 amin'ny anaran'i Jesosy. Mandresy ny impossible ho tonga possible amin'ny alalan'ny finoana. Henoy tsara ara izay voasoratra amin'ity tenin'Andriamanitra ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Koa finoana no andovana. Inona hono ny andovana? Finoana no andovana mba ho araka ny fahasoavana ahatony ny teny fikasana ho an'ny taranaka rehetra. Ah! Hitaha ny fahatakaranao anie Andriamanitra. Tsy ho an'izay amin'ny lalàna ihany, fa ho an'izay amin'ny finoan'i Abrahama koa dia ilay razantsika rehetra. Finoan'i Abrahama koa dia ilay razantsika rehetra. Azafady. Andininy faha-17. Araka ny voasoratra hoe, Nataoko ho rain'ny firenena maro ianao, teo anatrehan'izay ninoany, dia Andriamanitra izay mamelona ny maty sy miantso ny tsy misy toy ny misy. Maninona hoy ny Andriamanitra? Mamelona ny maty. Amen a! Ary miantso ny tsy misy ho toy ny misy. Eh! Ny Andriamanitrao dia Andriamanitra mamelona ny maty, miantso ny tsy misy ho toy ny misy. Ohatry mbola tsy re anao tsara. Ny Andriamanitrao dia Andriamanitra mpamelona ny maty ary miantso ny tsy misy toy ny misy. Ha! Raha sendra mandalo tsy fisiam-bola ianao teneno hoe milliardaire be aho. Amen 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 a! Tohizantsika ary. Ary na dia efa tsy nisy fanantenana aza dia nanantena ihany izy ka nino mba ho rain'ny firenena mamo araka ny voalaza hoe ho tahaka izany ny taranakao. Humm. Ary satria tsy mba nalemy finoana izy, dia nihevitra ny tenany izay hoatran'ny maty, fa efa tokony ho 100 taona izy, sy ny fahafatesan'ny kibon'i Saraha. Ary tsy niahanahana amin'ny teny fikasana Andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy. Averiko, ary tsy niahanahana ny amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy, fa nampaherezin'ny finoany. Ka nanome voninahitra an'Andriamanitra. Andininy faha-21. Ary natoky indrindra fa izay nolazainy dia hainy atao. Nanina hono i Abrahama? Natoky indrindra fa izay nolazain'Andriamanitra dia ahoana? Hain'Andriamanitra atao. Amen. Dia nisaina ho fahamarinana izany. Dia henoy tsara ange ny tohiny e, mahafinaritra be. Nefa tsy ho an'i Abrahama ihany no nanoratana an'izany, na nanisana an'izany, fa ho antsika ihany koa izay anisana an'izany koa, dia isika izay mino. Ho antsika ihany koa izany, isika izay mino Ilay nanangana an'i Jesosy Tompontsika tamin'ny maty. Amena. Hum. Ry havako malala, mandresy ny impossible ianao. Jerevo tsara ilay teny, Romana toko faha-4, andininy faha-16 teo. Jerevo tsara, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, avy any Nazareta, koa finoana no andovana. Tena sitrak'Andriamanitra mandresy ny impossible isika. Averiko ry zareo an! Finoana no andovana an'izany. Amen a! Finoana no iainantsika an'izany. Finoana no hahatonga an'izany hanaraka antsika. Koa finoana ozy izy no andovana. Ny mpino rehetrarehetra ry zareo a, afaka mandova, mandresy ny impossible regny avokoa. Amen a! Koa finoana no andovanao an'izany. Inona ilay hoe finoana ary? Mba ahafahanao mandova ny mandresy ny impossible. Inona ny hoe finoana? Niresakitsika teo hoe Dieu omnipresent Izy, Dieu omnipotent Izy, Dieu omniscient Izy. N'inon'inona atrehanao androany, na tany amin'ny lasa, na manahoana na manahoana fiainantsika, henoy tsara an! Averimbereno mihitsy maraina atoandro hariva, hirairao eo am-bavanao fa ny Andriamanitra izay inoako dia Andriamanitra mandresy ny impossible. Haleloia! Haleloia! Averiko ry havana, ny antsoina hoe finoana, ze mitranga dia mitranga, Izay miseho eo dia miseho eo. Fa manomboka androany tsika rehetra rehetra izay niaraka teto tamin'ity andro voalohany ity amin'ny tohian'ny tantaram-piainanao na manahoana na manahoana tohian'ny tantara eo a, niniana mbola hitranga eo a, niniana mbola hiseho eo a, averimbereno eo am-bavanao, hirahirao eo am-bavanao, ny Andriamanitra inoako dia Andriamanitra mandresy ny impossible. Fona aminareo aho fa iny hira mandresy ny impossible iny tsy hira faneva fotsiny ihany. Goaka mihitsy ny disque eo aminay. Apôtre. Tao anatin'iny tononkira iny nahitako an'izany hoe tsy mi-existe amin'Andriamanitra ny impossible. Hie! Lasa ilay izy voalohany ko averiko fanindroany indray. Any anaty fiara aho mbola tena mandresy ny impossible. Le pasitera anareo koa moa tena tiako. Hein? Alohan'ny hatory mandresy ny impossible. Alohan'ny hisakafo maraina mandresy ny impossible. Ny fiafaranao tsy maintsy mandresy ny. Irairao eo am-bavanao. Averimbereno eo am-bavanao. Antsoantsoy eo am-bavanao. Tsy ao anatin'ny situation mora ihany fa na ao anatin'ny sarotra indrindra. Ny Andriamanitra izay ivavahako, ny Andriamanitra izay tompoiko dia Andriamanitra mandresy ny impossible rehetra. Haleloia! Haleloia! Isaorako be da be an'i Pasitera anareo fa avy aminy izany e! Dia ny anjarako mampihatra fotsiny any anaty fiara a! Amin'ny fotoana rehetrarehetra, tsy miandry problème hitranga. Dia ny tohizako ihany, ny Andriamanitra izay ivavahako, ny Andriamanitra izay tompoiko, Andriamanitra tsy voafetra n'inon'inona ary tsy voafetra n'iza n'iza. Haleloia! Zany hirahiraina, zany averimberina, zany tenenina eo am-bavanao fa zany ny antsoina hoe finoana ry zareo. Problème amin'io mety mbola mamaivay, ny ady amin'io mety mbola mangotraka fa ianao aza manaiky mihitsy, ny Andriamanitra zay ivavahako Tsy voafetra ny problema izay lalovokako androany. Tsy voafetra ny tsy fisiana izay mandalo amin'ny fiainako androany. Tsy voafetra ny olombelona izay tsy tiana manohitra ahy androany. Tsy voafetra ny aretina izay mbola mihatra eo amiko androany. Ny Andriamanitra izay inoako dia Andriamanitra tsy voafetra n'iza n'iza, n'inon'inona, na manahoana na manahoana, amin'ny fotoana rehetrarehetra. Izany ny Andriamanitra! Fa ho porofoin'Andriamanitra aminao fa tsy voafetra Izy. Haleloia! Haleloia! Misy olona vonona hiaina amin'ny finoana ve? Dia mbola lasa indray ianao rehefa avy eo. Ny Andriamanitra izay ivavahako dia Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Re antsika tsara ve ilay tenin'Andriamanitra teo? Na dia tao anatin'ny fahanterana aza Saraha tsy miteraka intsony. Ny iray rain'i Abrahama amin'ny fahatokiana be izany. Tsy niraharahian'i Abrahama hoe efa antitra aho. Efa nitsahatra tamin'ny fombam-behivavy Saraha fa vao mainka nirahiraina. Ahoana tsara hoy izy teo? Mamelona ny maty izy hozy izy ary manao ny tsy misy ho tonga misy. Ny Andriamanitra ivavahako Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Ny Andriamanitra ivavahako dia Andriamanitra mahatafavoaka ahy. Ny Andriamanitra ivavahako dia Andriamanitra mahalasa lavitra ahy. Satria Andriamanitra mandresy ny impossible Izy. Amen amen. Zany ny Andriamanitsika ry zareo. Averiko vakiana ange le tenin'Andriamanitra teo e. Koa finoana no andovantsika an'izany. Inona le finoana? Henoy tsara. Mba ho araka ny fahasoavana hatoa ny teny fikasana ho an'ny taranaka rehetra. Ho anatin'izany ianao. Amen. Araka ny voasoratra hoe nataoko rain'ny firenena maro ianao. Amen. Andriamanitra izay mamelona ny maty, miantso ny tsy misy ho toy ny misy. Henjana izany raolona a! Omen'Andriamanitra anao amin'ny finoana anie fahasoavana hanao zavatra goavana ohatran'ny rainao. Tena za za raolona tena mi-chapeau mihitsy amin'ireto ray aman-drenintsika ireto a! Mikarakara événement fa tsy événement kelikely. Grandiose. Tsofiko rano ianao, votsotra any aminao anie izany. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Omen'Andriamanitra anao anie hanao zavatra goavana manomboka androany. Satria Andriamanitra mandresy ny impossible. Mba ahoana ô Pasitera? Aiza ny ahitana omby isaky ny alahady? Dia hozy izy ny olona, impossible izany. Fa ny Andriamanitra izay ivavahantsika, Andriamanitry ny impossible, mandresy ny impossible. Ary mifona aminareo aho, za raha hangala-tahaka, grave be. Tena marina ange zany e. Mandehandehana ange any aminay any e. Fa raha hangala-tahaka, eny zany an. Nalaiko tahaka ny aty aminareo isaky ny alahady izay dia mampisakafo ny mpino retraretra ao anatin'ny fiangonana. Amen amen amen. Ahoana mihitsy moa ah? Dia nijerevako indray, inona izany kôkôsy ohatry ny akondro ety amin'ny alitara izany? Iny koa aho mba nanao tamin'ny alahady. Na Fantatrao ny dikan'itony? Tsy possible amin'ny mpino rehetrarehetra ato am-piangonana, satria eto amin'ny alitara mantsy ny hetsehan'Andriamanitra. Tsy possible amin'ny mpino rehetrarehetra ato am-piangonana ny tsy hiaina fahavokarana mandrakizay. Ary ny fahavokarana manaraka anao, fahavokarana maro loko. Fahavokarana feno hamamiana. Amen. Tsy ho aminareo mianakavy izany ho diso sakafo izany. Teneno hoe amen. Ary sakafo ara-pahasalamana. Haleloia. Haleloia. Raha hangalatahaka ihany, mangalatahaka amin'ny zavatra tsara. Asaiko raha nareo rehetra rehetra ireo asaiko daholo rehefa vita ny fiangonanay goavana be. Ohatran'ny tsy reko ilay horakoraka ao ah! Amen ah! Le bishop le iraky ny ray aman-dreny lehibe moa izany any. Iza izay bishop Marcel izay manaraka an'ity fotoana ity izy. Tao anaty vavaka fihaonanay fanindroany dia tsy andriny mihitsy ny nahitana ahy mandresy ny impossible rangahy io Andriamanitra io. Pasitera, pasitera hozy izy, avia, avia, avia aty ianao hitantarako zavatra. Tato amin'ny fiangonanareo aho. Tato amin'ny fiangonana ahoana hoa nivavaka aho hozy izy dia nosokafan'Andriamanitra nahita vision. Dia niditra teto amin'ity fiangonana ity dia teto aho dia gaga fa tsisy hitako ireto fiangonana ireto fa ahoana hoa? Nanjavona ho ny sasany, ho avy angaha hoa Jesosy sa ahoana? Ah, hozy izy, fa niditra teto aho ary tadidiko mihitsy tao anaty vavaka hoe niditra teto aho, fa rehefa tafiditra teto aho, tsy ity fiangonana ity no hitako fa fiangonana goavam-be. Ohatran'ny tsy dia faly izany ianao. Haleloia! Atonina olona hatramin'ny aman'alina hozy izy no hitako. Ary ny zavatra nahavariana ahy hozy izy, Pasteur, Apôtre moa zany mba fiantsoan'ny tena. Misy olona marary an-doha amin'izany anarana izany koa anie Apôtre. Tena marina. Haleloia. Ry havako malala. Dia hozy izy le lehilahin'Andriamanitra goavana. Zavatra nahagaga ahy hozy izy dia mitovy amin'ny fe le siège ny fiangonan'ny Bishop Dag any Ghana mihitsy le paozin'le fiangonana ao hitako eto. Ary amin'ny fomba tsy takatry ny saina sy tsy hay hazavaina ny hihazakazahan'ny fananganana an'ilay fiangonana ary dia ho vita amin'ny fomba mahagaga io fiangonana. Teneno mafy hoe Amen! Hozy izy aho hoe mandresy ny impossible Andriamanitra. Ary fantatrao ve ny fijoroako eto? Hatramin'izay hatramin'izay aho mantsy teny Ambolomadinika. Fa eto aleo aloha hanararaotra tsara eto amin'ity alitara ity. Teneno hoe Amen! Haleloia! Haleloia! Ahoana mihitsy moa? Mbola tery am-bolo madinika zany ny fihazakazahan'ny fiantraikany. Maika fa eto. Anambarako secret vetivety nareo aloha. Tonga taty voalohany aho dia tonga dia efa tsenain'ny apôtre anareo. Olon'ny fitiavana. Tonga dia tary amin'ny hotel nisy anah tany izy niandry. Niandry fatratra. Tsy fantany fa za tsy tonga dia ny tany amin'ny hotel mivantana. Mba anontanio ny eo akaikinao, taiza hoe le pasitera avariam-pitsokovy mivantana? Mba anontanio. Ilay lehilahin'Andriamanitra kay niandry atary amin'ny hotel, za nitsoriaka nakaty dia nandohalika teto. Mandriava ianao. Misy maty misy velona fa mbola tsy ho ary amin'ny hotel fa zay akohako eto. Amen! Dia teneno akaikinao zany sady ny fiantraikany. Ka ianao tsy maintsy mandresy ny impossible. Mandresy ny impossible. Mety hisy hiteny amiko ianao androany. Pasitera mbô miangatra ianao? Mbô miangatra ianao lahy? Tsy miangatra aho. Fa ianao no fantako tsy maintsy mandresy ny impossible. Tena sérieux za. Aleo koa mba hangala-tahaka an'ilay anankiray teto teto ambany teto. Haleloia! Ianarako mihitsy ilay nataony tamin'ny maraina. Amen. Sady makamaka kely rivotra eto amin'ny ventilateur. Henoy tsara ary. Enao izay mieritreritra ny tenanao hoe impossible ny hiovan'ny fiainako, mandresy ny impossible Andriamanitra. Amen a! Itsikio kely amin'ny fatokiana be mihitsy ny eo akaikinao, mandresy ny impossible Andriamanitra hoe. Atsangano hoe ny tanana, vetivety aloha. Sady hamarantsika vetivety aloha ka. Atsangano ny tanana. Izay rehetra tonga eto ka nanatrika problème mihoatra an'i Joba ianao. Hein? Ohatra misy manangana izany Pasitera. Henoy tsara ilay fanontaniana aloha. Misy amintsika ireto ve sahy hilaza fa niniana problème atrerintsika dia mihoatra ny natrehan'i Joba ny problème izay manjo anao? Tsisy an! Fa satria Andriamanitra mandresy ny impossible Andriamanitra, henoy tsara ny tohian'ny tantara vetivety. Tonga dia ho vakiko an! Tonga dia any amin'ny Joba toko faha 42 andininy voalohany dia hifarana ny toriteny. Première partie androany an! Rahampitso tsika hitantsika eo. Joba toko faha 42 andininy voalohany. Sady mianatra finoana an. Henoy tsara. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Joba dia namaly an'i Jehovah ka nanao hoe, Fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra. Dieu est omnipotent. Joba amin'io ao anatin'ny fahapotehana. Joba amin'io ao anatin'ny faharavana. Joba amin'io tsisy antenaina intsony. Joba amin'io ry havana malala tsisy niniana intsony. Maty ny zanany. Rava ny fananany. Tsisy niniana intsony teo am-pelatanany. Ny vady nivadika taminy. Ny tena feno vay ratsy. Ny namana izay antenaina no lasa lasa nanakora sy nanenjika an'i Joba. Mihaino ahy ve ianao? Fa izao no tenenin'i Joba, Fantatro, Andriamanitra, fa hainao avokoa ny zavatra rehetra, ary tsy azo ferana ny fisainanao. Fantatro Andriamanitra fa mandresy ny impossible ianao ary tsisy n'iza n'iza mahasakana anao ny amin'izany. N'inon'inona lalovako androany hoy Joba, na niala amiko aza ny namako, na feno vay ratsy androany, na potika avokoa ny fananako rehetra, tant que mbola ianao no eo amiko, ilay Andriamanitra mandresy ny impossible, dia izany no hirairaiko, izany no averimberiko, izany no teneniko eo am-bavako, mandresy ny impossible ianao. Henoy tsara ny tohiny. Iza no mba hahatakona ny fisainanao amin'ny tsy fahalalana? Koa dia nilaza izay tsy fantatro aho, dia zava-mahagaga loatra amiko izay tsy takatry ny saiko. Henoy tsara. Mifona aminao aho, fa mifona aminao aho mihainoa, fa hiteny aho. Hanontany anao aho, ka ampahafantaro. Henoy tsara ny tenin'i Joba, Fandrenesan'ny sofina ihany no nandrenesako anao, fa ankehitriny izao kosa ny masoko mihitsy no mahita anao. Ity seminaire ity Apôtre David Blessing mivady ho antsika Pasteur, mpanompon'Andriamanitra, mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ity toerana ity, tsy ny sofinao ihany no mahery androany fa tsy ho tonga ny alohan'ny faran'ny taona. Ahoana ilay fiderana antsika mahery vaika be teo? Tsy ho maty alohan'ny faran'ny taona moa ilay izy teo? Tsy maty amin'ity taona ity? Zany mihitsy koa. Ary tsy maty amin'ny herintaona koa. Dia tsy maty amin'ny 2 taona koa. Dia tsy maty alohan'ny fotoana koa. Voky andro tsara. Amen a! Feno 100 taona ianao mbola mijoro tsara. Teneno kely ny eo akaikinao, yes! Haleloia! Haleloia! Henoy tsara ny tohihany. Amen, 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 amen. Haleloia! Ary Jehovah nampody ny fiadanan'i Joba. Ary ery amin'ny farany ery. Ary Jehovah nitaha ny fiafaran'i Joba mihoatra ny voalohany. Mamotsitra teny aho amin'izao fotoana izao. Ho anao izay kivy tsy manan-kery intsony. Ahery indray ny finoanao manomboka androany. Tsy ho latsaka ara-panahy mandrakizay ianao. N'inon'inona ady atrehanao, tsy ady hapotika anao io. Tsy ady harava anao io. Ady vao mainka hanosika anao io ho lehilahy sy vehivavy mahery amin'ny finoana. Tsy rehako ny amen anao. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy. Antsoiko amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Vetivety aloha, vetivety aloha, vetivety aloha, vetivety aloha. Mino aho fa tsy ho vedin'ny apôtre aho. Avelao ny devoly hanao ny ataony. Fa hitako ao anaty baiboly izany fa principe an'Andriamanitra koa izany. Avelan'Andriamanitra ny devoly hanao ny ataony. Mba ho ampisehoan'Andriamanitra fa Andriamanitra omnipotent Izy, omnipresent Izy, omniscient Izy, mandresy ny impossible Izy. Haleloia! Raha misy olona tratran'ny attaque démoniaque, aza, aza mitaraina ianao, fa fotoana fandresenao izao. Fotoana hombiazanao izao. Fotoana hiovan'ny fiainanao izao. Avelan'Andriamanitra hitranga ilay izy mba hitanao fa afaka mandresy ny impossible ianao rahalahy. Haleloia! Haleloia! Izany ilay izy e. Za tsy mpanompon'Andriamanitra androany raha tsy tany am-pigadrana. Aza mangataka an'izany ianao an! Hoe Andriamanitra ô mba ataovy ohatran'i Dada Pasy koa aho. Tsy amen an! Za tsy nangataka an'izany. Fa tany nisintoman'Andriamanitra ahy. Noho izany amin'ny anaran'i Jesosy, le ady atrehanao androany, le ady imemezan'ny olona anao, le ady mahatonga ny manodidina toa ohatran'ny manakorana, reny, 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 reny indray, hivavaka hono, ko raha tsy fantatroko. Misy olona tsy mino anao mivavaka ianao. Tsy mpaminany aho fa fantatro. Avance prophète. Haleloia! Haleloia! Avelan'Andriamanitra hitranga ireny. Vao maika tena hanenjika, vao maika hanenjika mba hahitany ny fisandratanao. Ahitany fa ianao tsy mety rava ao anaty problema. Toa ohatry ny olona vao maika nahery ianao, vao maika lasa lavitra ianao, vao maika nampiasain'Andriamanitra ianao, vao maika nitombo hosotra ianao. Nisy hosotra tsy nanana anao fa hetsehan'Andriamanitra miaraka aminao. Tsy rehako ny amen anao. Teneno mafy ny eo akaikinao, mandresy ny impossible Andriamanitra. Ze fanananao rehetra potehan'ny devoly, very izany. Teneniko hoe very izany. Antsoiko hoe very izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. N'inon'inona fiainanao potehan'i Satana. Oh, ze tokantranonao noravan'ny devoly. Ze rehetra rehetra tonga eto. Tianao ny tokantranonao fa tsy tafarina intsony. Potika ny tokantranonao. Misy hery mikasika anao izao. Misy hery mikasika anao izao. Misy hery mikasika anao izao. Ho restaurer-n'Andriamanitra ny fiainanao. Amin'ny fomba tsy hay hazavaina ary amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Mino an'izany ve ianao? Raiso amin'ny anaran'i Jesosy. Horakoram-pifaliana mafy androany. Hiverina amin'ny laoniny ny asanao. Hiverina amin'ny laoniny ny ara-bolanao. Tsy ho mpindrana intsony ianao fa ho mpampindrana. Teneno mafy hoe Amen. Izay mipotehan'i Satana amin'ny fahafatesana, velona indray io. Velona indray io. Velona ny finoana ao an'Andriamanitra. Velona ny herin'Andriamanitra ao anatinao. Velona amin'izay ny business-nao. Velona ny fandraharahan'ny mpino rehetra. Velona ny asan'ny mpino rehetra. Velona ny ara-bolan'ny mpino rehetra. Tsy mandre amen avy aminao aho. Haleloia! Mangoroneta an'i Satana. Misy amintsika mieritreritra, mba, mba, mba jerevanao ihany ny fotoana. Fa manina mihitsy ary za ty. Tsy mbo mety ihany sorobilana. Za angamba efa sitrak'Andriamanitra ho tokan-tena. Tsisy io. Mandre avy aho ianao. Misy amintsika eto tian'Andriamanitra ho taizaina amin'ny finoana ianao. Atsanganao amin'ny finoana matanjaka fa ho hitanao handresy ny impossible ianao. Misy amintsika be da be efa tena lasa ohatran'ny hoe fahaizana, ohatran'ny fampiononan-tena. Tsy atao ahoana e, izay ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesoa. Haleloia! Tsy fantatro, efa hariva ny andro an! Fa mandre tanora maromaro aho, tanora zokiny, misy efa ao anatin'ny tokantrano, fa isaky ny izay miaraka aman'olona ianao dia potika foana ny tokantranonao. Potika foana ny fiainam-pitiavanao. Mandre an'izany maromaro eto aho. Mamotsitra teny aminao aho izao. Je déclare et je décrète. Mamotsitra teny aminao aho izao. Tsy mafana tratra izany ianao. Tsy misy malédiction izany ianao. Fa Andriamanitra te hampitombo ny finoanao. Andriamanitra te hampahery ny finoanao. Fa ilay lazainao impossible tonga possible ary manomboka mitranga amin'izao seconde izao. Teneno mafy hoe Amena! Antsoy mafy hoe Amena! Mandresy ny impossible Andriamanitra. Mitsangàna amin'izao fotoana izao, mitsangàna, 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 mitsangàna. Tananao anankiroa apetraka amin'ny lohanao. Ametrao tanana ny lohanao. Avereno izao vavaka izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta no anambarako re tany ren-danitra. Mafimafy, fa ny Andriamanitra inoako dia Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Aleloia! Aleloia! Mba angatahako musicien mba hiverina azafady. Eo ihany ny tananao ka, eo ihany ny tananao. Haleloia! Zao an, tsy mamerina vavaka fotsiny ianao fa ze vavaka averinao dia inoy sady fa efa mitranga ny fiainanao. Inoy sady fa misy herin'Andriamanitra midina ao anatinao. Avereno mafimafy amin'ny fandresen-dahatra, Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta no anambarako ho ren-tany ho ren-danitra fa ny Andriamanitra izay ivavahako dia Andriamanitra mandresy ny impossible. Mino an'izany ve ianao? Vetsika ihany a! Fanindroany izay, heverintsika impito mihitsy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta no anambarako, iantsoantsoko, ilazako fa ny Andriamanitra izay ivavahako dia Andriamanitra mandresy ny impossible rehetra. Teneno mafy amen! Fa nefany. Oh, haleloia! Vereno ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, ilay velona mandrakizay, Andriamanitra omniprésent, Andriamanitra omniscient, Andriamanitra omnipotent, no iantsoako androany fa ny Andriamanitra izay ivavahako, ny Andriamanitra izay tompoiko, Ny Andriamanitra izay fikiriko dia Andriamanitra mandresy ny impossible. Teneno mafy hoe Amen! Oh, haleloia! Haleloia! Fandiminy izao. Oh, rabababababababa. Reke bababababa shatata. Raha misy olona marary ao an. Ao anatin'izany vavaka izany, miaisotra ny aretana, mandositra ny aretana, miala ny aretana, ary tsy aretina ara-batana ihany, fa tsy maintsy miova ny fiainana, tsy maintsy miova ny tantaram-piainana. Oh, tsy maintsy mamiratra ny hoavinao. Betsika fandemy azy. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta no hiantsoantsoko re tany ho re danitra. Ho rehan'ny anjely rehetra, ho rehan'ny devoly rehetra any amin'ny helo, fa ny Andriamanitra izay fikiriko, ny Andriamanitra izay ivavahako, dia mandresy ny impossible rehetra izay mitranga eo amin'ny fiainako. Teneno mafy Amen! Oh, haleloia, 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 fanenina. Fanenina. Haha. Misy zavatra mitranga any anatin'ny asanao any. Misy zavatra mitranga any an-tokantranonao any. Misy zavatra mitranga amin'io vatanao io. Oh, haleloia, haleloia. Avereno ihany amin'ny anaran'i Jesosy. No anambarako, no anekeko, tsy azo hozongozonina, tsy hiovaova, fa ny Andriamanitra izay arahako, Andriamanitra izay ivavahako, dia mandresy ny impossible, mandresy ny impossible, mandresy ny impossible. Teneno mafy hoe Amen. Hamerina fanimpitony farany tsika, dia rehefa ao aoriana ny Amen amin'ny fanimpitony farany, dia hihorakoraka tahaka ny zanak'Israely tsika nanodidina ny mandan'i Jeriko, dia tao anatin'ny fanimpitony nihorakorahana, mirodana ny manda. Oh, mandresy ny impossible rehetra Andriamanitra. Mandresy ny impossible rehetra Andriamanitra. Vonona ve ianao androany? Vonona ve ianao? Vereno akobana tsara mihitsy. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta no anekeko fa manaraka ahy. Manomboka amin'izao segondra izao, eto amin'ity toerana ity, ny herin'Andriamanitra velona, fa ny fa ny Andriamanitra izay ivavahako dia Andriamanitra mandresy ny impossible, mandresy ny impossible, miova ny fiainako, sitrana ny aretina. Afaka ny fatorana, tsara ny fiainako, mamiratra ny hoaviko, mandresy amin'ny adiko rehetra, satria mandresy ny impossible ny Andriamanitra ivavahako. Teneno mafy hoe Amen! Dia horakoraka tonga hatrany an-danitra. Aza ajanona, aza ajanona, aza ajanona, aza ajanona. Miaraka amin'ny zava-maneno, miaraka amin'ny zava-maneno. Horakoraka mafy, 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 mafy. Avelao ny anjely hiasa androany. Avelao ny anjely hiasa androany. Horakoraka mafy. Haleloia! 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 Niniana ho heverina ho impossible rehetra amin'ny fiainanao. Oh, ravo izany! Ravo izany! Ravo izany! Mandresy ny impossible ianao. Horakoraka mafy ka! Aleloia! Arabao kely ny akaikinao, mandresy ny impossible ianao hoe. Tsy misy problème maharesy anao intsony hoe. Tsisy problème maharava anao intsony. Amen raha ianao zany mba manaova horakoraky ny mpandresy e! Aleloia! Mazoto toerana vetivety tsika. Nao za asainao mba hankasitraka an'Andriamanitra manokana androany amin'ny alalan'ny famafazana. Amen! Iza izy mba natsiaro nandray zavatra teo aloha e? Aleloia! Ny Baiboly mampianatra hoe mahafoiza ho zava-tsoa ho an'izay nampianatra anao ny teny. Raha tena renao any anatinao any fa tena nampianarin'Andriamanitra ianao tamin'ny alalan'ny mpanompony, mba sambory amin'ny alalana connexion izany androany. Raha mba renao mba nafonja tany anatinao tany ny teny izay nambarany, ny délivrance izay nataony, ny prophétie izay nolazain'ny vavany, aza raisina fotsiny amin'ny amen fa anaovy fanatitra manokana. Dia ao anatin'izay eo fanomanana ny fanatitra, Reto mpiandraikitra reto a hizara gateau amintsika tsirairay avy. Asivo horakoraka mafy be. Dia tsy haiko moa zany atao ahoana ny an'ireto mpanambady reto zao a, tonga dia atero any amin'izareo. Ya. Fa ny an'ny mpino zany no lela mpino zany no zaraina fa ny an'ny mpanambady a ho aterina tsirairay avy eo. Ny antsika rehetra rehetra zany androany ho aterina tsirairay avy. Zao ny zavatra anankiray. Mba tiako ampaherezina anao raha mba ato anatin'ity efitrano ity ianao na manaraka en direct ianao. Raha mamaky tantara ianao an, Davida sy Goliata, teneno amin'ny akaikinao Davida sy Goliata hoe. Raha mijery an'ireo zavatra anankiroa ireo ianao an, Dia tena zavatra tsisy ifandraisany mihitsy. Raha mijery an'i Goliata ianao dia tena voninahitra ho an'i Davida no noentin'i Goliata. Satria ohatran'ny hoe hiady amin'olona grand be izany Goliata, nefa hiady amin'i Davida le petit homme. Dia tongava saina fa raha mafy be ny problème tonga anoloanao, Goliata andeha hanome voninahitra anao io. Enao kely ohatran'io ve dia hiatrika an'io problème heverinao fa ngeza be io? Dia jerevo indray anefa fa ny fisian'i Davida dia fahambanian-tena teo amin'i Goliata tanteraka satria ny zavatra teny an-tagnan'i Davida tsisy afa-tsy pilotra. Pilotra izany tompoko dia alika no fatao amin'izany. Biby ny fitorahana pilotra. Goliata tonga tamina fitafiana miaraka amina vy fa Davida niaraka amina pilotra. Izany hoe io zavatra manjo anao io, io zavatra mitranga ao fiainanao io hivadika voninahitra ho anao io. Maro be olona amin'ny quartier nareo hiteny hoe oui viavy ty zeo, lehilahy ty zeo, i madama ty ve io sa olon-kafa e? Satria amintsika miteny io mety be da be ny olona miandry ny fahapotehanao. Miandry ny faharavanao. Fa soa ihany fa nisy an'ity fotoana famangian'Andriamanitra manokana ity. Tsy maintsy mandresy ianao. Ho za hoe tsy maintsy mandresy ianao. Sady teneno amin'ny akaikinao, anao tsy faty amin'ny taona ity mihitsy hoe. Amen a! Anao hoe mandresy ianao amin'ny taona ity. Alléluia! Iza izy no mpandresy tonga eto androany e? Asivo horakoraka mafy be! Alléluia! Mandra-pikarakaran-dry zareo an'ilay gâteau an! Izay ho ateriny any aminao dia sady efa vonona sahady koa ny mpananty fanatitra izany an! Tonga dia alefaso ilay fanatazana fanatitra no sady zaraina ilay gâteau an! Samia Mba daholo a! Na multi milliardaire ianao na olon-tsotra ianao, tena Kristy io. Misy an'ilay onction nolazain'ny apôtre teo hoe mandresy ny impossible. Na dia tapany kely orty fotsiny andramanao, misy onction mikoriana any anatin'ny lalan-dranao any, mandresy ny impossible. Sady tsy ho faty amin'ny taogno ty ianao e! Tsy maty amin'ny taogno ty tsika jiaby e! Tsy mampaninona raha hitsangana ianao. Tsy mampaninona. Ya, ya, ya. Asivo horakoraka mafy be. Kôfa tsy maty hatramin'izay e. Tsy maty amin'ny taona ity. Na mbola misy amosavy. Tsy maty amin'ny taona ity. Na fotsifosainy tsy hita maso. Tsy maty amin'ny taona ity. Zagnahary mahay mandahatra azy. Tsy maty amin'ny taona ity. Ie, ie, ya. Ie, ie, ya. Io, io, ya. Io, io, ya. Tsy maty amin'ny taona ity. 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 Hey! Asivo tsinjaka mafy be ho an'i Jesosy. Kôfa tsy maty hatramin'izay e. Tsy maty amin'ny taona ity. Mbola misy amosavy. Tsy maty amin'ny taona ity. Na fotsifosainy tsy hita maso. Tsy maty amin'ny taona ity. Zagnahary mahay mandahatra azy. Tsy maty amin'ny taona ity. Ie, ie, ya. Ie, ie, ya. Io, io, ya. Io, io. Mandresy. Mandresy amin'ny taona ity. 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 Tsy maintsy mandresy. Mandresy amin'ny taona ity. Misy mikao. Mandresy amin'ny taona ity. Na ino raha misy. Olona tahin'Andriamanitra zany. Fiderana manomboka eto an-tany. Santatra hatrany am-paradisa. Ie. Mihodinkodigny e, mihodinkodigny e, mihodinkodigny e, mihodinkodigny e. Enta mirirandriragna. Enta Mirirandriragna, mirirandriragna, mirirandriragna. Enta mihodinkodigny e. Enta mihodinkodigny e, mihodinkodigny e, mihodinkodigny e. Enta mirirandriragna e. Mirirandriragna, mirirandriragna, mirirandriragna. Enta misaotisaoty, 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 misaotisaoty. Mandresy, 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 mandresy. Mandresy amin'ny taona ity, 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 mandresy amin'ny taona ity. Ao tsika jiaby a! Ndao tsika mba hankasitraka amin'ity fotoana androany ity e! Misaotra anao zay papa. Rehefa tonga izay feon-kira izay a, tena mandihy ianao. Rehefa tonga amin'ilay hoe mandihy a, ao ary a, tsika rehetra rehetra. Misaotra anao zahay papa ô. Haleloia e. Nitaiza sy nikarakara. Haleloia e. Nitondra anay isan'andro. Haleloia e. Mikolokolo magnanatra anay. Haleloia e. Andao mbola averintsika. Misaotra anao zahay ry Ray. Haleloia e. Nitaiza sy nikarakara. Haleloia e. Nikolokolo nampianatra anay. Haleloia e. Ianao papa dadanay. Haleloia e. Mandihy tsika. Azonao amizay ilay izy a. Misaotra anao zahay ry Ray ô. Haleloia e. Nitondra anay amin'ny lafolenta. Haleloia e. Mandresy ny impossible zahay. Haleloia e. Nitazanay nikarakara. Haleloia e. Eo amizay. Come on. Asivorakoraka mafy. Reso avy ambany, avy ambany tsika rehetra rehetra hoe Aleloia, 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 Aleloia. Hidera ny Tompo tsika sady hihinana gâteau. Ao ary. Dera, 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 dera. Jesosy, Jesosy. Dera, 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 dera. Jesosy, Jesosy. Atsika rehetra rehetra ao. Tsika. Ao. Obi, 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 obi. Jesosy, Jesosy. Dera, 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 dera. Jesosy, Jesosy. Obi, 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 obi. Jesosy, Jesosy. Dera, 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 dera. Jesosy. Atsika zao, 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 zao. Alléluia, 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 Alléluia. Miakatra! Alléluia, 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 Alléluia. Dera, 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 dera. Joseph, Joseph. Obi, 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 obi. Jesus, Jesus. Alléluia, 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 Alléluia. Aleloia, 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 aleloia. Agnambo, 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 agnambo. Aleloia, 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 aleloia. Jesosy. Dero, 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 dero. Jesosy. Anao tagna jiaby. Alléluia, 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 alléluia. Asivorakoraka mafy. Dia sady averina hoe za tsy maintsy mandresy. Misaotra anao za Andriamanitra ô fa nataonao velona aigny soamantsara tratry ity fotoana androany ity. Mankasitraka Ray ô. Izy koa za mbola velon'aigny. Misaotra Tompo ô. Azalahy. Aiza ilay tsinjaka? Ja. Ka mbola velon'aigny misaora an'i Jesosy. Eo ary. Aha, aha. Eo ary. Ka mbola velon'aigny. Misaora ny Tompo. Tsy ka mbola velon'aigny ianao e. Hey, ya, yeah, wa, misaotra e. Ka mbola velon'aigny. Misaora ny Tompo. Ka mbola velon'aigny antsika. Misaora ny Tompo. Tsy ka mbola velon'aigny ianao madama. Hey, ya, yeah, wa, misaotra e. Ka mbola velon'aigny. Misaora ny Tompo. Jesosy agnarana anazy. Misaora ny Tompo. Jesosy agnarana anazy. Hey, ya, yeah, wa, Misaotra e. Jesosy agnarana anazy, misaora ny Tompo. Jesosy agnarana anazy akao. Misaora ny Tompo. Jesosy agnarana anazy ramose. Hey, ya, yeah, wa, Misaotra e. Jesosy agnarana anazy, misaora ny Tompo. Za. Azalahy. Aiza tsika jiaby. Salama soamantsara e. Misaora ny Tompo. Tsisy mararirary anao e. Hey, ya, yeah, wa, misaotra e. Salama soamantsara, misaora ny Tompo. Salama soamantsara tsika. Misaora ny Tompo. Mandresy ny impossible anao. Hey, ya, yeah, wa, impossible, misaora ny Tompo. Aiza, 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 aiza. Aiza tsika jiaby, aiza tsika jiaby. Eo, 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 eo. Aiza mpanambady jiaby ty koa. Aiza nareo nanao mariage avia. Antsika jiaby mandresy ny impossible. Aiza, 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 aiza. Aza megnatra, aza megnatra, aza megnatra. Derao ny Tompo. Don, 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 don. Aiza ny mpivady vao e! Tsi, tsi, tsi! Allez, tonga de, tonga de, tonga de, tonga de, tonga de, tonga de, tonga de. Viens sorti, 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 viens sorti. Tutti godi e, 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 tutti godi e. Miravoravoa amin'i Jehovah Andriamanitrao, dia homeny anao izay rehetra irin'ny fonao. Asivo horakoraka mafy e! Any amin'i Jesosy. Zao e! Teneno amin'ny akaikinao, andeha hagnala anjirofo hely ndraiky antsika. Teneno izy, andeha hagnala anjirofo hely fiderana ty ry aly. Fa mba miangavy anao za mba handia amin'ny fonao retraretra. Aza mbola mierigna. Aza mbola mierigna nareo, fetinareo niany. Aleloia. Ao. Aiza antsika mpanambady jiaby mba Aiza saina ny andeha aloha mpanambady eto a. jiaby e? Aiza ny mpanambady jiaby e? Ao Aza a. megnatra, aza megnatra. Aha. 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 Merci Jésus. Zao. Anao ko tia raha milamigny. Any amin'i Jesosy. Anao ko tia raha manjary arô. Any amin'i Jesosy. Anao ko mila délivrance. Any amin'i Jesosy. Any amin'i Jesosy. Akaiza tsara be. Any amin'i Jesosy. Any amin'i Jesosy. Zao. Izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana hozy. Raha tsy miaraka amiko, taraiky e. Zao. Anao ko tianao sitranigny e. Ao amin'i Jesosy. Anao ko tia raha manjary arô. Ao amin'i Jesosy. Tena anao ko tianao hilamigny e. Ao amin'i Jesosy. Ao amin'i Jesosy. Akaiza tsara be. Ao amin'i Jesosy. Ao amin'i Jesosy. Zao. Azalahy. Ara-jerijery antegna. Afaka tegna midera. Ah! Mpivady mahay mandihy, mpivady mahay mandihy, mpivady mahay mandihy, Mpivady mahay mandihy. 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 Aiza antsika jiaby, aiza antsika jiaby. Azalahy. Andeso mora, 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 mora. Zao. Mpivady mahay mandihy, mpivady. Mpivady mahay mandihy, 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 mpivady mahay mandihy. Raha mbola misy tsy mandihy vao miala sa. Teneno amin'ny akaikinao, ataontsika tsapiky raha toy. Ataontsika tsapiky raha toy miaraka amin'i Jesosy koa e. Eo ary tsika jiaby. Derao ny Tompo. Aiza daholo nareo mpivady vao? Nina re hiazony an'ity e. One, two, three, up. Ataontsika isaky ny faritra ilay izy. Sady mbola mandeha fizarana. Ok. Isaky ny faritra. Atomboka antsika avy ao Antananarivo ilay izy a. Ao ary. Tompo ô, Ray ô. Atomboka antsika avy ao Antananarivo ilay rythme. Ao ary. Aza adino fotoanantsika rahampitso a! Amin'ny 8 ora sasany rendez-vous eto maray e! Amin'ny 8 ora sasany. Iarahantsika amin'ireo lehilahin'Andriamanitra mahery vaika. Hidina eto indray ny afo. Eo ary e! Ao ary. Tompo ô, Ray ô, tonga hidera ny anaranao mahery, zay zanakao e. Tananarivo, Tompo ô, Ray ô, Tonga hidera ny anaranao mahery, Asika zanakao e. Ilany, ilany. Miara-mihira amin'izay hoe Tompo, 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 Ray ô, tonga hidera ny anaranao mahery, zay zanakao e. Ya! Epa! Izay efa nahazo gâteau Epa! afaka tonga dia mandray bus ho an'izay mody lavitra. Tompo, Izay efa nahazo gâteau afaka mandray bus ianao. Tonga hidera ny anaranao mahery zay zanakao e. Ataontsika zareo efa tsimitsimy ao he he ha he ha Iha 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 He Iha Tompo Ray ô, Ray ô, ny anaranao mahery zay zanakao e. Tompo Ray ô, Tompo Ray ô, tonga hidera ny anaranao mahery zay zanakao e. Ataontsika tsapiky indray ary. Un.